Akarintsika Feel Good izy rapitso. Ah. Rapitsana eo lery. Zandriny, zany hoe raha ny tena marina izy de faralahy Cyril. De nitezain'ny ray aman-dreniko. De nandositra tamin'ny fotoana mangahazo. De tsy nahita lalana miverina. Kanjo nisy nahita de nanapoitra tamin'ny Facebook satria tsy mahay an'izany. Poitra teo ny sariny a. Verin'ny olona foana hoe mpanao gazety tamin'ny voalohany. Iny izy iny. Izay e. Ah, fa fa ny anah indray mifandraika amin'izay. Ka ino moa Resaka Iny eo sama. Resaka fandriampahalemana. Ao, salama daholo Resaka tompoko. fandriampahalemana satria le araka teny Gauthier hoe Salama aiza daholo ary tompoko. zareo a? Salama Salama i- Francis. Yeah, alefaso. Hoe hoe miary ny ankizy, miary ny bandy kely, misy Mhm. misy bandy kely zao miary a. Miary, Tena miary. miary, Mihary. mitady Miary. vola etsetra etsetra fa tena efa jeren'le ireo dia arahany maso a bandy kely manao an'itony resaka kiosque kiosque itony. Kiosque Tafihan'le irony ao an-tranony mihitsy. Telma Orange Airtel. Ne. Tafiany ao a. Tena tafihan'ny zalaka. Efa Satria efa efa mba araha maso mivoatra araha mba- maso a dia ao an-tranony Nefa efa re tsy de hoe le vola be de manahoana akory ange ireny. grave amin'le izy. Aiza ve ko slipy aby Le- no hita angalarina eny Andravoahangy eny. Le fitarainana le apetrako eto Betsaka zany kosa a. le izy ko. Efa betsaka amintsika reto ary 70 kosa. ny bandy akama koa efa niresahan'ireo boay kely ireo a. Ampitiavana le le izy hoe efa ampolo taona ireo bandy kely ireo teo. Na anankiray zany ohatra hoe andao rangamba iaraha mitady hoe ahoana ny ahafahana manome tenue azy zany a, de miasa ohatran'ny hoe tokony hoe miasa aminareo izy momba ny parking. Ny olana nitranga tamiko anankiray mantsy de ity tsy toneniko ny toerana. Tsy afaka niasa teo intsony le boay kely miandry ny tomobile. Inona no nitranga hoy ianareo? Lasa ny autoradio-ko. Oviana io? Efa ela be. Ay ve. Satria autoradio zany efa ela be, za tsy nanana intsony. Lasa ny autoradio. Rehefa nijerena zany hoe iza ara zany lay ambina an'le tomobile, de misy indray ny miteny hoe ka reny le boay kely asainy lahy miambina eto reny mihitsy anie ny maka e. Oka tsy atao an'izay zany le resaka. Ny Satria antony efa tsy miambina zandriko intsony io. hono izy. Ah, hozy izy. Zay Zay no le ho atenen'le tenen'le olona. olona. Hein. Ah, anka tsy zay mihitsy no le resaka le atao zao. Hein? Tsy zay, fa maninona isika no tonga miteny an'izay fa misy ihany ny olona mihaingo tsara mamaky tomobile. Raha Misy ny moa olona zany de efa fadiranovana akanjo efa mamaky niditra teny tomobile. Antanimora mihitsy tratran'izay Misy olona zavatra zay. à l'occasion mivono tomobile alainy ny zavatra ao satria ohatran'ny kitapo latsaka. Tsy any zany le souci hoe iza no mangalatra, iza no mety hangalatra, ka lasa reny anie no fany ny bourse fa reny lasa hipetrahan'ny mpianatra eny fotsiny. Tsy any zany le izy mba handrosoantsika. Inona ny hevitra zany ho an'ireo olona tsotra tsy mandray afa-tsy ny vary sy laoka isan'andro nefa mamikitra amin'io asany io noho ny fahamarinan'ny toetrany. Marina izy, marin toetra izy dia tandrifiny mba fahaizana keliny no ifikirany amin'ny asa anankiray. Io ange raha omena tany dia ambolena dia endrasana eo izy mamboly izy e. Ampianarina izy e. Ah, sarotsarotra indray izay hevitra anankiray izay satria efa Raha nisy ohatra nomena hoa- tany ambolena ihany ireny Raha olona ireny ohatra fa tena hoa- ohatran'ny tsy Za zatra zany, izy. za zany tsy tonga dia mandray ny ah, sarotra tsy mety sy ny sisa e. Ohatra ho azy zany teneniko zany. Azo atao io. Matoa ny olona nentina nanao exode rural tsy mety ny tsara le izy a, dia ny encadrement no tsy ampy amin'ny traikefa sy fampianarana amikirany amin'izay zavatra hafa ataony. Ka Fa izay matoa mihitsy mantsy no tena pitsana- tokony hisintomina amin'ilay resaka. Matoa ipitsana eo io izy aloha dia mbola tsy mahita vahaolana izy fa raha tsy nisy niala teo e. Satria Miala teo misy mihitsy ny olona izay ataontsika hoe terem-panahy, olona tsotra, tso-po mihitsy eo amin'ny fiainana izy dia mahita an'ireny olona mahantra ireny, mahita ny olona sahirana ara-pivelomana dia miteny mihitsy izy hoe mety ve ianao raha ohatra ka hoentiko any amiko dia ndeha hiasa. Misy tena manaiky an! Misy aloha tonga dia mandà eo no eo e! Fa ilay manaiky rehefa tena ampiasaina any amin'ilay asa izay neritreretiny hoe tokony handraisany karama isam-bolana, mety omena sakafo mihitsy izy, mety ataony gar-gardien eo, mety ataony jar-jardinier eo, tsy mahavita ilay olona. Tena tonga dia mitsoaka fotsiny izao na tonga dia hitanao hoe miova be ny toetra amam-panahiny satria lasa tia rairay iny olona iny, lasa tonga dia mangalangalatra iny ary tena niafarany Za ary moa manko, dia za tena ma rehefa mangalatra mitantara mihitsy. loatra an'izay Ra-Francis a, tsy omeko mihitsy aloha izay tia mandrairay sy tia mangalangalatra izay, ny antony hoa dia izao e, mbola betsaka ny olo-marina eto ambonin'ity tany ity e. Antony hoe izy rehetra Zay, ange ilay izy eny e, hoa, ka zay hoa. fa misy misy Amin'ny misy ilay zavatra ankapobeny izay. ary tena tokony horaisintsika ohatra fa misy ny olona nentina dia nentina niasa eny ambanivohitra, efa mipetraka eny izy ary mamokatra Any an'ala zao misy ary tsy an'izany. mangalangalatra izy. Hitan'ny Zao mantsy ny le- tena olana amin'ilay fanapoizinana toe-tsaina kosa aloha e. Anontany amin'ny Tsika fitorama. miteny zavatra tsy dia milay foana. Reny ange lasa mananona e, lasa izy, lasa lasa mirairay sy ny sisa e. Tena tsy voatery. Donc zany le tsara indrindra ao anatin'ny toetran'ny olombelona, aoka ho sokirintsika dia iny no ampiasaintsika. Misy Ireo zao- boay kely ireo zany le ohatra raisiko eo. Rapitsana, Rakotolava, Ramainsa sy Rangovitra. Reo a, Rapitsana ve tsy simba e? Ah, ah, lehilahy ka, lehilahy Rapitsana. Film gasy Eh, ndray. Ifafa- Ifafana indray a, efa manao gilet fivarotana crédit a. BFV. Eh, ah, iza? Iza? Pitsana. Wind ny Asco tany Le misy- Taloha zay. le mispira. Izy mahay. Amin'izao Satria Ny fitarainana napetrak'ireo omaly a, de misy tompon'andraikitra miteny hoe raha mbola miasa eo lesany rahampitso a, de ampidiriko enim-bolana. Io moa zany mba andeha kama zany loha, tsy hoe raisiko vavolombelona ianao ry mpandeha kama fa nisy kely an'izay resaka izay kosa aloha, ohatran'ny hoe lasa ampitahorina le boay kely nefa boay kely mandeha am-pahamarinana izy, Misy tsy maintsy zavatra atao izy. Ekeko fa fanatsarana ny tanàna, ekeko izay, ekeko tsisy olana. Fa andao hiara-tadiavina hoe atao ahoana ireo boay kely ireo ary, andao. Any Mahasolo a, eo amin'ny 30 kilo, izany hoe Ankadinondry, eo Sakay Eo Sakay no mivily. Dia tonga Mahasolo a, dia mbola mandeha 30 kilomètre eo a, nisy a olona teo amin'ny La Réunion kely, maro dia maro a, nafindra monina any, fa tena velona ry zareo a, tena mipetraka mamboly a, milamina tsara satria ohatran'ny cité le zavatra natao tany. Satria Ohatran'ny cité a. nety ny antsoina hoe mesure d'accompagnement tamin'ny fitondrana ry zareo teny, satria tena narahana soamatsara mihitsy izy a, nomena ny zatsy natao an'i zaroa, nomena fiofanana, nomena masomboly, nomena tany, nomena trano, ary dia tena tonga dia hoe nety amin-dry zareo ilay izy, ary nomena zavatra hiainany mandra-piakatry ny izay vokatra namboleny tao, raha ohatra ka namboly izy an. Fa ny tena olana ange dia misy fotsiny tonga dia hoe ino ity atrikasa manao anankiray ity zao ohatran'ny eny RDJG malo maraina fa misy hoe alaina etsy Andavamamba ilay olona dia afindra etsy Andavamamba. Inona izay zavatra izay? Fanamboarana lalana. Alaina etsy Andavamamba ilay olona dia afindra etsy amin'ny afindra etsy Andavamamba. Ohatra somary hafahafa be mihitsy ilay izy. Ka ireny zavatra ireny a, hiverina amin'ny teo taloha ihany, ahiko a, ahiko a, fa miala tsiny fa tena betsaka loatra ilay ahiahy avy aty amiko, hoe sao dia i Kotozafy ihany no Alexis na sao dia hoe alaina ny akanjon'i Pierre dia ampiakanjoina an'i Paul, dia lasa ohatran'ny hoe miboridana ny azy dia miakanjo ny azy kanefa mitovy ihany ny eo. Ka izay zavatra izay no nahatonga an'ilay olona, nisy anie tamin'ny andron'ny fitondram-panjakana tamin'ny Repoblika faharoa e, nangalana an'ireto quatre mille ireto ange tamin'ny Repoblika faharoa no niantombohan'ilay anarana e. Ampasipotsy no anaran'ilay tanàna, Le le any Mahasolo? Ein. Nalaina reto olona Reto reto. manerinerina koa misy fa tena efa mandroso, mety tsara. Nalaina reto olona teto amin'ny le manerinerina ve tsy andry Fitrama ve tsy ny hafa Fitrama mbola ary ambonimbony fa misy efa le talohan'ny Fitrama. Ein, tsy maninona mety zany ka. Nalaina reny olona avy eto amin'ny arcade reny, nangongonina, noentina dia namena toerana tamin'ny ampitandrefan'ny Antananarivo io. Nomena toerana hambolena, hivelomana sy ohatran'izany. Fa afaka herinandro, tapa-bolana, iray volana, roa volana, telo volana, nisy niverina tsikelikely teto Antananarivo ry zareo. Tonga ny mpanao gazety nanao enquête hoe inona ny antony mahatonga anareo miverina kay? Ka any tsisy jiro ko. Zao manko le olana kely de miverina ao amin'ny Nefa rapisana ihany jiro tsika. hono e! Eo amin'ilay izay mety aloha zany de efa tokony ho raisina ireny ary raisina ohatra ary misy caméra mandeha mankany ary nareo télé be dia be manankarena rehetra ireo andana manao reportage nareo tompon'andraiki-panjakana ireo réquisitionner ary ny itiavanareo azy ny télé hanazavanareo azy tahaka le kilemaina amin'ny taxi be maly a polisy miaraka amin'ny responsable ny transport no manao démonstration amin'ny télé fa ny kilemaina dia azo alana amin'izay toerana mba mety aminy akaiky ny tranony na tsy arrêt aza izy ihany no midina nalain'ny polisy Afaka mankaty zany le polisy raha ohatra ka ato amin'ny rivotra e. Nalainy le papier an'le taxi be satria nampidin'olona tamin'ny tsy arrêt. Fa rangaha tena kilemaina le nampidinina. Aiza ho aiza zany a le jurisprudence fampiharana an'izay lalàna izay. Le resaka ohatra noteneniko teto amin'le resaka hoe ry pitsana dia izao. Tamin'ny fotoanan'i Easy Park sy ny rombon'ny rivotra an'i Easy Park teto ary dia niantsoan'ny tale jeneralin'i Easy Park tamin'izany Andriamatoa Maminiaina momba ny hoe misy taquet ny tomobilinao Ragoty Ary tamin'ny fotoana namakian'ny olona ny tomobilako tamin'ilay toerana anankiray hoe mandoa parking kanefa nisy naka ny zavatro, nametaka affiche ilay olona avy eo hoe ny fiaranareo tompoko dia tsy tompon'andraikitra izahay amin'ny zava-tsarobidy ao anatiny, sarobidy, tsy sarobidy akory anie ilay anahy, boky SAS X dia Ah, ah, efa faharoa ndray zay teneniko zay. Za mody mamorona ange ity fa le autoradio ty ange, le SAS, le autoradio. Ah, ohatra le teneniko zay ka. Ohatra le teneniko zay hoe maro ny zavatra efa novakian'ny olona tamin'le fiara fa ny autoradio no namparary indrindra ka. Mitovy amin'le jean-ko teny Ankatso. De rehefa avy eo zany le olona raha ohatra ka ekena fa nareo andoavana parking no miambina nefa tsy zay hono le asanareo. De ahoana zany? Za zany rehefa miala amin'ny tomobilako io de tsisy n'iza n'iza eo. Mandoa parking zao teo zany naka an'le tamin'ny horodateur. Fa ianareo kosa tsy afaka sy tsy sahy hiteny eto fa ho ambesanareo ny fiara e. Fa hozy nareo indray hoe ah anjaranareo tokony tsy mametraka zavatra sarobidy. Tena sarobidy le volant ko ao a. Jereo a. Sarobidy le volant ko ao na ny nitondrako an'io. Ao na ny nitondrako an'io. Nenà le pédale n'embrayage ao. Le le disque embrayage vao napetaka maly tamin'ny telo a. Tena 8 alina ny vidiny a. Ahitako misy turbine raha goty mametraka ny voalohany any anaty malle iny. Dia misy turbine na Austin any anaty malle. Ah, ka satria zany a le boky SAS nitsofoka tao anatin'ny autoradio. Fa ny autoradio tsy nanie tsy mandeha intsony. SAS no tao anatiny. Voilà, Azo ilà amizay zany. Ilà amizay fanazavako. Dia eo amizay zany tsika hoe Easy Park, foana ny Easy Park, lasa Commune Park. Any a? Dia avy eo a. Mametraka ny lamin'asa ny commune park, ok, mety be zany e. Tsara daholo zany, fa andao amizay ara mba tadiavina ny momba ny pitsana, fa ry pitsana Satria aza voakitika ny rahonana. fidiram-bolan'ny Aza olona dia rahonana tokony ry ahina ny pitsana solon'ilay fa tena izy. mirara-kivy sy raraka taindelo ry lerony miresaka amiko. Mampalahelo izy. Ho aiza ary zahay hozy izy? Afaka, izy nge zany afaka atao, ndana re lahy e! Ndana mitady zay tadiavin'ny lahy any e! De za tsy hiteny hoe lasa andeha hamaky trano izy, lasa hangaro-paosy rehefa avy eo a! Tsia! Fa lasa izy aloha, miforitra ohatran'ny sifotra izy aloha. Marary izy aloha satria tsisy zavatra hainy hafa. Izy ike rapitsana mety afaka ho entiko any amiko any satria zandriko de miara-mipetraka ao de izy mamboly miaraka amin'i Nicolas ohatra. Fa tsy zay nefa le zavatra eritreretina eto sy le fitarainana. Fitarainana zany reo ary tsy reo ny andeha hiakatra any amin'ny Dondresaka na andeha Fa hiakatra za any amin'ny mahita any bandy amin'ny tena Gasikara na ohatr'izany a. varotra gazety. Eny, tsisy télé ho tonga eo amin-dry Pitsana de mampalelo ty asanareo ty raha Jérôme sy ny atikena. Dia apetraka fotsiny izay baraingo izay. Aorianan'izay aho dia hametraka resaka Jirama hoe mangataka anareo Jirama hanao démonstration par les chiffres hoe naninona ny facture-ko tonga ao indray ampahatelony ilay tamin'ny volana août. Fa mivarotra gazety Nefa le ny bandy resaka ery be dia Tanjombato be. hoa. Efa amam-polo taonany maro no nivarotany gazety an! Ary dia mbola mivarotra gazety izy amin'izao fotoana izao an! Ny gazety efa tsy dia misy mpividy loatra intsony moa izany. Efa nisy fotoana Za izy aloha tsy natao mividy enquête, gazety ravina intsony. natao fanadihadiana izy an! Dia hoy izy hoe Ka efa mba ela mba be anjarako miteny ny izay. raha nanaovako an'ity asa ity ary ity no namelomako vady aman-janaka, ity no nampianarako ny zanako ary ity no nahatafitako ny zanako amin'izay nahatafitany azy. Tsy fantatro hoe tafita hatramin'ny kilasy fahafiry ny zanany. Ny tiako hotenenina dia hoe rehefa tena manaja ny asa ny olona io na inona na inona ny asa atao an, tafavoaka foana. Rapitsana io Impiry an! moa tsika mahita an'ilay bandy atsy Raisiko ohatra ambany atsy. foana rapitsana ho an'izay mihaino rivotra Anankiroa zay amin'iny nefa maty arcade ny mpiandry iny. tôbila tatsy ambany tatsy. An? Anankiroa. Manambady lery an! Ray nandefa Dia fiara manan-janaka lery an! Io mikarakara ny fiarako sy ny fiaran'ny namana io ny ataony an! Fa amin'ny fotoana mampiditra mpianatra lery tena miresaka hoe ampiditra mpianatra aho koa dia sao dia mba misy zavatra hoe ahoana sy ahoana dia mifanampy eo e! Satria izay finiavana mbola hampiana-janaka izay Zay finiavana mbola hoe sao dia misy batterie tranainy any fa tena fintsa-trano zay dia mba tsy mandeha aloha ny jiro fa mba batterie ny ampiasaina. Zay finiavana mba hivoatra sy hanao. Nenaha hoa le ampahana fahamarinana eo amin'ny vahoaka majinika malagasy le iretsy andao mba ezahana mbola mba tazonina. Aleo mba ezahana satria ady hevitray niaraka amin'ny mpiara-miasa aminay foana ny hoe ny ampahana toetra tsara ao aminao ny zandry Florent miharatsy le izy rehefa mahita ny any ivelany ianao satria kamo e kamo ianao mandinika ny chauffeur mi-dépasse eny amin'ny ralentisseur kamo ianao mijery ny taxi be Tena misabaka za menaka le ty vy Ragota, za rehefa mi-dépasse eny amin'ny ralentisseur le ty a. Satria tena misy tomobile tena miadana loatra izy a, kanefa ny azoko dépassena soamatsara mihitsy eo amin'ny ralentisseur. Ny Raha eo amin'ilay ohatra ralentisseur malalaka soamatsara mihitsy a, ny ankavia sy ny ankavanany a, dia za aloha tsy niandry tao aorianany kosa aloha e. Am- Fa am- dépasseko za. Amin'ny fahaizana miara-monina sy sy Fa za fifamoivoizana mahita hoa. hoe tsy hoe tsy fahalalam-pomba le izy a, fa adidiko mihitsy ny hoe mba hanala an'ilay embouteillage-n'ilay fiara ato aorianako ato, dépasseko ity satria malalaka Ao, be ady- ny ao ady- Matoatoa alohany loatra ao. zany. Dia Adiko resaka fanindroany ary ny ahy e. Nenah rehefa mijery ny tôbily eo alohako aho dia zato metatra eo no jereko any aloha any. Io fiara ni-depasser-na teo amin'ny ralentisseur ny Maki io a, tratrako izy teo amin'ny rond-point-n'Ankasina. Izy ihany no teo alohako. Izy ihany no teo alohako teo. Fa raha vao misy Amin'ny ralentisseur anankiray ankapobeny zany faharoa dia a, mi-depasser iny indray izy. Amin'ny ankapobeny zany amiko raha za aloha hevitro ny ahy, amin'ny axe avy eo amin'ny Maki mankeny Ankasina tsy tokony mifampisongona amin'ny ralentisseur. Aiza moa izany resaka izany aloha? Ny ahy. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Corès vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Corès, crée ton monde. Inona ankizy izany sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! Telo minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra an! Ankamantatra ary hoe? Paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera. Paty akera, misy tsiro heno. Tsiro akoho. Paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra. Azo atao goûter koa. Sakafo vita eny eo. Vidio, andramo ny pâte akera fa tena tsara be. Allô, mahafinaritra be kia aty a! Ny andro koa tsara be foana. Tena Allô, allô. Mandritry ny vakansy, afaka mifampiresaka bebe kokoa hatrany. Mampiasà Bemiray, hiantsoanao mandritry ny 30 minitra ireo numéro famille-nao amin'ny fotoana rehetra sady misy sms 60 koa. Antsoy haingana ny 444 étoile 1 étoile 0. Tolotra manan-kery 24 ora. Orange. Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Safety, et là, vous êtes bien. Humm! Ary efa matsiro be zany fety ato zany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy tsara ry ianao fa tsy omby ny toerana! Tsy le izay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby, mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Eh, ndeha miborosy nify. Aleo rahampitso amin'izay maharitra ny dentifrice. Eh, ndana hoa miborosy nify fa lany voalavo io nge ny vavan-dry e. Aleo rariva ary e. Kely dia kahitra. Potika amin'izany nge ny nifin-dry e. Tsy manana tsony rehefa lehibe an. Fa inona ny dentifrice ao? Raha te ho en forme elah. Hay ve formula e! Ampiasao ny borosy ny Formula sy ny dentifrice Formula isaky ny avy misakafo maraina, atoandro, hariva fa hiaro ny nifinao amin'ny mikraoba mikiky azy izany. Maharitra ary zakan'ny fahefa-mividintsika ny borosy nify sy dentifrice Formula ary hita n'aiza n'aiza manerana ny Nosy. Formula ny safidio dia hanana nify salama sy madio ianao. Raha te ho en forme elah. Ampiasao amin'ny Formula. Ho fankalazana ny andro natokana hiatsehana ho an'ny toetr'andro, ny Cradoi sy ny Réseau des jeunes pour le développement durable ary ny Commissariat ambonin'ny Firenena Mikambana misahana ny zon'olombelona eto Madagasikara dia manasa antsika rehetra tsy ankanavaka hitsidika ny fampahafantarana sy fifampizarana mahakasika ny tsy rariny mianjady amin'ny tontolo iainana sy ny tolona ho fampanjariana sy fampisitrahana ny zon'olombelona eto Madagasikara. Izany dia hotanterahana ny 25 septambra 2021 tontolo andro ao amin'ny zaridainan'Antaninarenina. Hisy takalo sy fifampizarana ary hetsika ara-javakanto isan-karazany. Iarahana amin'ireo artista maro. Dia tamin'ny havana aman-tsakaiza, tongava maro fa mila tsiky Madagasikara. Eo ambany fiahian'Andriamatoa Andry Rajoelina Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, eo ambany fitarihan'Andriamatoa Ntsay Christian Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta, hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra, andiany faharoa hotanterahina eto amin'ny faritra Itasy, ifandrombonan'ny Ministeran-dRaharaham-bahiny, ny Ministeran'ny Ady-tany sy ny Fitsinjaram-pahefana, ny faritra Itasy, ao amin'ny Eucalyptus Ampefy, ny 30 septambra hatramin'ny 2 oktobra 2021. Ho hitanao ao an-toerana avokoa hetsika ara-toekarena sy ara-koltoraly mampiavaka ny faritra Itasy, adihevitra sy fifanakalozana, tranoheva maro be! Azonao jifaina miaraka amin'ny fihenam-bidy avokoa ireo vokatry ny faritra Itasy. Hisy koa fitsidihana ireo toerana mampiavaka ny faritra Itasy amin'ny andro famaranana. Aza adinoina àry, hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra ao amin'ny Eucalyptus Ampefy, Itasy, ivon'i Madagasikara, misokatra ho an'ny fisandratan'ny taranaka mifandimby. Sponsor officiel, Eucalyptus Ampefy, Région Nouvelle-Aquitaine, Star, BOA, mpiara-miasa, PNUD, Jovena, Ambassade de France, ORTM, Activo, 2RCH, Vivo Energy, ARN Group, Madavision, Feed, Biogem Group. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Katroka tsara ny amin'ny valo eto amin'ny heure du 96 teboka enina. Tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao antsika. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 23 septambra 2021 ity. Eo amin'ny pejin'ny politika no anombohantsika ny fampahalalam-baovao. Nandray fitenenana teo amin'ny pilipitra ny fivoriambe ny Firenena Mikambana dia ny faha-76 ny ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina. Tamin'izany no nanefa iraisan'ny firenena rehetra manerana ny. izao tontolo izao ny fitadiavam-bahaolana amin'ny fanarenana eo amin'ny lafiny toekarena sy ny sosialy taorian'ireny ady mavay tamin'ny Covid 19 ireny. Nivoitra tao ihany koa ny fitakiana sy mbola takian'ny Frantsay. Niantso ny Firenena Mikambana ny Filoha mba hanara-maso ny fifampiresahana mahakasika ity fitakiana ny Nosin'i Madagasikara ity. Eo amin'ny pejin'ny sosialy. Gérard Andriamasoa, sekretera sekreteram-panjakana miadidy ny tanàn-tanàna vaovao fa ambara amin'ny fomba ofisialy tsy ho ela amin'ny vahoaka malagasy ny fampahafantarana ny izay afaka hisitraka ireo trano vaovao vao naorin'ny fitondram-panjakana. Nomena ny lohateny hoe fanarenana sosialy ireny trano ireny miisa 800 Izany trano izany no natsangana manerana an'i Madagasikara, tetikasa izay natao indrindra hanamaivanana ny fijalian'ny Malagasy amin'ny fanofana trano izao tetikasa amin'ny fanarenana sosialy izao. Eo amin'ny tontolon'ny toekarena fa saingy kosa eny amin'ny jono an-dranomasina eny, voarara manomboka ny volana oktobra ity izany ny ka hatramin'ny 31 desambra ny fanjonoana sy ny fivarotana ary ny fividianana ny oratsimba na ny langouste manerana ny faritra Atsinanana, Analanjirofo, Sava, Sofia, Boeny Atsimo Andrefana. Ny 16 oktobra ka hatramin'ny 15 desambra izao kosa dia voarara ny fanjonoana sy ny fivarotana ary ny fitanterana ny drakaka manerana an'i Madagasikara araka ny fanambarana navoakan'ny minisiteran'ny Jono an-dranomasina. Fa eo amin'ny pejin'ny fitaterana mifandraika amin'ny fanambarana sy ny resaka nifanaovan'ny sekreteram-panjakana mikasika ny tanàna ity izay ihany Andriamatoa Gérard Randriamanohisoa dia nanisy resaka izy mahakasika an'ilay tetikasa ilay atao hoe transport par cable téléphérique tamin'izany no nanambarany fa ho vinavinaina ho 3000 hatramin'ny 4000 ariary ny saram-pitaterana izay ho atao amin'ity fitaterana amin'ny transport par cable téléphérique ity. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina, mbola mitohy ny tantara, izay no hamehezana ny tarika Mahaleo. Nisy ny valan-dresaka nifanaovan'i Damas Bekoto tetsy amin'ny Cinepax tetsy Ankorondrano tetsy omaly, mahakasika indrindra ny fankalazana ny fahadimy tao 50 taona nisian'ny tarika Mahaleo. Tamin'izany no nanambaran'izy mirahalahy fa dia hitohy ny fikaloan'ny tarika Mahaleo hisy hetsika ho tanterahana amin'ny 7 novambra izao izay ho ataon'ireto tarika Mahaleo sisa tavela ireto. Tamin'izany ihany koa no nanambarany fa mbola tsy tamin'izany no nilazany fa mbola tsy ho tononina aloha ny toerana hanaovana an'ilay fampisehoana fa dia ho hita sy ho fantatra miandalana eo ihany. Tontolon'ny fanatanjahantena, Araka ny fanambarana nataon'ny minisiteran'ny fanatanjahantena dia hotontosaina ny 3 ka hatramin'ny 8 oktobra izao ny adihevitra mahakasika ny vola holanian'ny federasiona izay entina hanomanana ny fifaninanana eto an-toerana sy any ivelany ho an'ny taona 2022. Amin'izay fotoana izay ihany koa no hijerevana sahady ny tetibola sy ny fanomanana ny Lalaon'ny Nosy ny Lalao Afrikana amin'ny taona 2023. Fa eo amin'izay pejin'ny fanatanjahantena izay ihany, taranja volley-ball amin'ity anio ity, amin'ity tontolo andro anio ity izany no tontairahana eny amin'ny Gymnase Ankorondrana ireo lalao rehetra ampahefa-dalana amin'ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja volley-ball isan'ny lalao andrasan'ny maro indrindra ny fihaonana eo amin'ny GNVB sy ny Mama ary ny Cosfa sy ny GPT, GPTOA. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Mametraka ny veloma mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ohatr'izany koa zao zay Ny tam volet a dia mamporisika antsika rehetra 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 izay mbola afaka mandeha mijery volet mankafy volet tongava satria mba misy aza tsy hoe mba e misy le izy dia mahafaly ny fisian'ny fiadiana ny tompondaka, misy match na volley eny amin'ny gymnase Ankorondrano zany ka ho antsika rehetra mpankafy volley, ho an'ireo izay te hankafy volley satria mila ianarana sy tiavina le volley aloha. De any am-pianarana ny itomboan'izy io fa ohatran moa zany izay tena anisan'ny taranja tena nahafantaran'ny rehetra ny fihogahogago teny amin'ny gymnase Mahamasina ary efa nandritra ny enin-taona nitarika président ny club ny AS Star Volleyball dia efa nitantana an'izany club na volley izany mahafantatra hoe mahafinaritra ny volleyball ka. Volley pour les filles, foot pour les Ah, dia garçons. mbo- mbola misy le izy a dia mampirisika antsika hanaraka an'ireo fandaharam-potoana ireo indrindra antsika mainty milaly ny volley sy ny ankizy mankafy volley eny amin'ny sekoly mba hahavelona an'ilay taranja satria sao adinodino fa misy fotoana manko ohatran'ny hoe ny handball zao a tsy heno dia lasa mampalahelo dia rehefa misy match dia hita hoe mihena le niveau dia ny any am-pianarana koa ohatran'ny tsy dia ampy loatra intsony le isan-karazany anatin'ilay taranja samihafa ka dia courage volley brisque antsika. Eh, zany koa ve dia mbola ho anontaniana hoe ny mampinono ve nono fotsiny dia mahasolo ny fanabeazana aizana? Ieny! Mety tsy mahita kôzina kosa angamba ry Dada dia sitrany eo mba. Efa Ah, ka voaporofo sao dia ara-tsiantifika. mahazo quatre quatre any amin'ny sucrerie complainte kosa. Fa, fa, Dia fa, tsy raha, ma- fa raha ohatra le izy Sady hoe aiza mixte, io ary Rovina? raha mixte le izy no tsy eny. Fa raha nono fotsiny a, Eny. Miasa dia eny. Eny. Mahasolo fanabeazana aizana. Hay le ty le zavatra nanontanian'i Ary ho an'ny Laura lehilahy? hoe inona no atao hoe kely tsy mba mamindro. An, ny kely tsy mba mamindro Mifoka le tena izy a. nazavainao anao rahateo le izy. Manamaina le izy ko. Mamindro, iny fanabeazana aizana tamin'izany andro izany le izy. Izany hoe ny lehilahy mamindro rehefa amin'ny alina dia afanaina atao mafana lay voam-pahasoavana, Ilay voam-pahasoavana. Ilay vatsim-pianarana Dia, ohatra ilay vatsim-pianarana amin'ny afo. Foano hono ny vatsim-pianarana Zay no mahatonga ho le ahy. manao cycle zareo dia Sanatria. misabaka eo amin'ny afo dia mafana, mamay be le Tena le mihina izy. nefa mbola Dia manaraka ihany. mampitirin'aina amin'izany. Zay natao hoe dia ny kely tsy manao an'izay nefa dia mahatonga le teny hoe ny kely tsy mba mamindro. Zay mihitsy le Ireny izy. efa tsy maintsy hiteny zavatra hafa zao ny ny mahay ny tantara tsy maninona izany fa fanabeazana aizana zany Fanabeazana aizana. zany. Fa ny anao mahagaga anah koa ry dada le misy le vehivavy samy mbola tsy niteraka de hoe hanao fanabeazana aizana zato hono. Sa tsy tsy fantany ve le atao hoe fanabeazana aizana? Ah, ny anazy indray fiarovan-tena zany le fanabeazana aizana io fa izy ihany ireny ka. Izy ireny. Tsara lesy 14 taona de efa manao fanabeazana aizana tsy misy Hay Marina ve? izy iny ka. Ah, Misy le mety hoe ka. misy ny tsindrona de misy ny manaraka Zany mba calendrier de misy manao an'le hoe stérilé a, de misy manao be dia be, misy le zavatra Be dia be le le misy karazany ka le olona tsy manambady mihitsy fa ny hafa Ay, moa mahasosotra anah efa izay amin'izay le a, antony. mahasosotra anah amin'ny Ah. fomba fisainako izay taloha, Le fomba fiteny an'ilay olona sisa taloha, hafa izy. ny ny tsy tiako za amin'ny olona taloha zany de hoy izy za hoe misy zavatra anankiray mampieritreritra hoe angambany amin'izaho le hoe mitaiza vavy mahatonga an'izany vavy be dia be ireo. Za mitaiza Misy vatana. firy ry zareo a, misy hoe Larissa a, Teania a, nefa manambady mbola tsy manana zany a, misy hoe Larissa a, Mirana, Iangotiana, Maria, Sahondra. Kanto a, Misy Mirana koa. misy oh misy be dia be zao Anaraka ka. ange zany e. Misy misy ihany koa mbola mbola eo Kiami a, misy maromaro. Afanao Mahasosotra anah amin'izaho le fa tsy mitaiza zazavavy be dia be ohatran'io zany a, amin'ny fomba fisainako le izy de hoe za karakarana ohatrany ampirisika an'zareo hoe tsy maninona efa efa misy an'ity aloha fa reveo amin'izay io. Nefa ny tena amin'ny foto-pisainako aza fa zaho olona taloha fa rehefa tamin'izaho mbola tanora dia manohatra be aho hoe aa ka fa lany ireny fa rehefa nony efa Ah, za zao olona vaovao a dia zao ny anahy no tena alefako indray ty sujet faharoako ty. Ah, tsangam-bolo sy may volokorona mihitsy amin'ny resaka facture ny Jirama zany. Ka rehefa tena Dia le andiany dinihana le fahatelo? tonga zany ny facture septembre tamin'ny omaly any a. Dia tsy mampaninona ahy le facture septembre satria somary mitovitovy amin'ilay teo aloha izay efa nampitsangam-bolo ahy mihitsy. Efa naniry volon-tsofina mihitsy ny volosiko tamin'ilay izy. Fa tiako ihany raha mbola mba azo atao, tsy miresaka optima, tsy miresaka investissement, tsy miresaka ze ezaka ataony ihany ny jirama, avelao zany ho any aloha. Azavao anah aloha ny fiaingan'ny facture-ko rehetra nanomboka juillet ou septembre reo telo reo fotsiny. Ny olana zao zao de zao aloha e, tsy nahavita ny asanareo indray aho aloha zany tamin'ny 14 aogositra satria hiainga ho any Fianarantsoa de variana de tsy nahavita auto relevé. Le auto relevé io anie raha-pahatsorana azo foromporonina ihany e, satria Fa ianao ange voan'izy misalinao eo ihany le izy. Ah, fa saingy za ange olo maro ny antanio androm-pitsana anie. Rapitsana manasa tomobila de zay anie madio kosa tobila sasany lery a. De alaivo izy rangahy mandeha any amin'ireny le manao asa pression sy an'ireny. De le jirama zany a niainga izy ataontsika hoe 100 000 ariary a, de tonga ny volana aogositra izy 500 000 ariary a, de tonga ny volana septembre izy eo amin'ny 120 000 ariary. Eo eo zany. Eo eo fa tsy zany mihitsy akory ny ahy a. Attention na sao de mieritreritra hoe lafo zany facture na goty zany. Raha hitany lafo facture ko toy hoe miasa ato amin'ny radio ty andoavana jirama fotsiny. La misy an'izany tokoa anie izy. Zany mihitsy. Ho an'ny jirama ny asako. Jirama ho anareo ny asako eto. Sérieux. Tany zabe Za zany. ko mandoa ny facture ny rafozako sy ny neny Za zany zany za zany miteny Ampitiavana zany a. Za zao miteny an'zareo za manana karazana zavatra be dia be a, manana télé ahako a, manana frigidaire a, manana micro-ondes a, manana four électrique a, tsisy miasa. Satria inona ny antony? Jerenareo ty Voalefa ny le anako. lafaoro. Maty daholo ny jiro. Ny anahy vao sokafana frigo a, satria momotra sy Entana be le akanjo bany tata a. zany. Tena sérieux. De nanana chauffe-eau a. Tsy mba ho azy le chauffe-eau satria voalefa izy. Fini le jiro manodidina. Lasaka daholo. Maty daholo ny jiro. Ny anahy nge Dika zany, mahakamo le- mana rano ihany ny mety. Nene zao mbola le mila ariary foana mivoaka avy any fa mbola tsy hita foana le chiffre exact hoe ohatrina le tokony aloha. Hitanareo le mahakamo koa nge le ankehitriny Mila lasa hoe lasa hoe Hofana ny compteur fotsiny laona zany sy le ny Eric. laona sy ny fanoto mifanarina ny olona lasa any. Hitanareo le mahakamo le misy olona mpamboamboatra télé na mpamboamboatra frigo tonga aminareo de sady manalava molotra ambany izy miteny hoe nareo nge tokony mampiasa onduleur de stabilisateur e. Aza mifanalava molotra rangahy fa samy gasy majinika mifanorinory fotsiny fa tsy aminy. Satria fantarina hoe nareo tsy tokony manao firavaka volamena mandalo eny Anjozabena ke. Molotra lahy efa lava normal le am'le tsy miteny. Mbola vela vela ohatra zao. Ka le fanazavana tiako atao zany de zao. Aka tableau ve tsika ry Jirama? De antsonareo daholo ny olona technicien mpandray chiffre na eny Soanierana, na eny Ambodomita, na eny Ambodivonina, na eny Antanimena. De raisina ohatra ny facture an'i Florent. Ny lahy zany io. Sy ny Endry Didi. Endry Larissa io. Ah, de hoe ity ny relevé na auto io na moto io na bicyclette. Ty. Ity le facture. Ity le vidiny le ny zavatra hita aloha zany rehefa tsy fantatry ny rehetra ny deuxième tranche le nisondrotra iny. Tamin'ny ora fahafiry moa nareo zany tsaitsaika nampisondrotra an'izy iny. Hein? Nareo vahiny eto amin'ny rivotra moa ty miteny ka ilay izy le efa nampiakarina reny kilowatt-n'le deuxième tranche. De rehefa avy eo indray de ozy indray le mpanalava molotra indray ka nareo tokony efa nijery ny consomme nareo de ovainareo ny ino tarif. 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 Tsara efa sahirana mamboly zavatra re ambany ery ko tarif ahoana. Le izy ny olana ao anatin'ny resaka fanjifana de ity e. Ohatran'ny mpanjifa foana ny anatolana. Rano sy ny jiro. Hein? Ny rano anie no tena lafo. Ny rano ka. Ay, ty sy ty zao efa rano Jiro ohatran'ny azoazo. Sa lafo koa ny jiro. Eny e, raha ny total ny facture tonga foana aloha raha ohatry ny anay Zay a. angamba le miroba- Rano efa tsy de jerenay loatra intsony e. Zay moa zany eny Ambohidratrimo Talatamaty a. Ankehitriny rehefa mandeha ny rano ambany aloha de tsy mandeha ny rano ambony. Tsy afaka miara-mandro mihitsy zany aloha ny ambony sy ambany. Any azonareo tiako tenenina tsara. Fa aloha kosa aloha tsy misy rano toa zay tsisy. Fandimby zany eny androany ny ambony aloha a. A. Sina mampime tena Manaraka zany manaraka tsatra. herinandro herinandro Premier izy io. étage zany teneko zany. De io amizay ara tao aorianan'le resaka natao hoe Optima tarif zao manana tanty miherinaro vina mbo hoe hein ah, tsy miroro sy ny tsy haiko intsony e. Fa naninona io le facture io hoe 100 hein, de 100 hein. 100 ale izy hoa a. Ataoko ohatra mora raisina. 100 de 100 hein, de 500 de 100. Qu'est-ce qui s'est passé le quoi le comment le volana o io? Ary rehefa jerena tsika mianakavy, midira mivantana amin'ny rivotra daholo tsika mianakavy fa ny volana aogositra tsika rehetra de ohatran'io daholo. Ao raha hoy izahay mpanjifa kosa e. Zay tokony azo azavaina satria tsisy fanazavana ara-teknika na consommation manamarina tokoa fa any amin'ny mpanjifa no hiavian'ny fanafitohinana. Tsy. Matoa za miteny eto tompoko voalohako ny ahy fa mitsinjo ny olona hafa betsaka menomenona hoe mba miresaha rivotra. Ah, zao manko le olana am'le voalohako ny ahy e. Le voalohako ny ahy zany izy ty sady efa tsy mijery cinéma, tsy Eh, efa mihinana Le karamaty daholo izy, karamaty maraina. Karamaty daholo. Hitanay sany hafaliako maraina mihinana iny ramanonaka sy mena kely laisany iny efa tsy mihinana any an-trano mihitsy kay. Fantako fa hisy ato. Nefa ialahy mandoa vola koa ny ato. Sa le kely le alohan'ny lahy par rapport am'le tokony any an-trano? Iny le tsy tenitenenina e. Ah, iny. Iny satria efa any any an-trano ny any vola miala any an-trano any an-trano. Ny vola aty tsy lamboly ireny omeko eto ireny. Fa misy koa Zao le nge izy voateny eto amin'ny rivotra. Ah. Fa misy koa nge ohatra goty misy olona mbola tsy mahay manao an'le auto relevé dia zay no tsy anaovany azy Zao e. e, eny auto relevé. Ty auto relevé, ty estimé, ty optimé, ty jirame, ty meme, ty facturé, ty A4, ty A5. Ty excité. Ah, tompoko lahy sy tompoko, fa manina zao ny teny Zava zay tena. Tompoko lahy sy tompoko vavy, antsika mianakavy. Ah, hoy ny teny frantsay, adikako amin'ny teny gasy avy eo hoe on nage dans le flou. On nage dans le flou. Flouté. Tsy ao aminao zay no milaza ry filoha fa hoe ao anaty filoha. Milomano ao anatin'ny zavona ny Zavona. mpanjifa raha ny jirama no resahana. Asehoko ny nenitoako. Bebe Toto mihaino radio ve ianao zao? Ny facture ny jiramako le A4 io. Dia hoy izy, inona koa ny amakiko an'itony Rakoto e? Eh, tsy sahatra fantako mihitsy ny ao anatin'io. Ka marina izany ka. Marina ny Inona azy. moa ny irariana an'io tokoa moa izany kizahako ary Fa rehefa ty indray mba mandony fanontaniana ho an'ny anazy. Jirama ty Rakoto a. Ah. Misy ny ny ankabeazan'ny ny olona manana trano any eny ambanimbany volo eny a Ah. dia mampiasa solaire. Fa Ah. misy mpiasan'ny Jirama indray miteny hoe hoe tokony tsy droit anareo io. Ohatry- Zany hoe Ahoana? tokony miera amin'ny Jirama hono zany a rehefa ampiasan'ny eny. De io zao ah le Ah. du Nul ahoana est censé kosa? ignorer la loi ve fa nga monopole nga ny Jirama? De tsy fantatro fa Hein? satria za zao ah, saika ampiasa an'le hybride. En l'espèce ny radanoir ary. Io hybride io indray zany a dia solaire sy Ay ve veriko fa ah, bozaka sy tsy bozaka indray io fa hybride indray a, solaire sy Izany tsy éolienne. bozaka. Éolienne. Io ah izay tokoa zao zao le resaka hoe volonao tsy voloko. De ah azafady. Ah éolienne mitambatra ry zareo. De tena azahoana be le izy satria miakatra ambony be ny ah, kilowatt-n-javatra miasa ao aminao a, mahazaka ny rehetrarehetra le izy. Ahoana no tsy ampiasaiko an'izany? Hein? Raha ohatra manko a misy resaka ohatran'izay dia mitovy amin'ity le manao masque tsikitysy le hoe mbola manaova masque corona vaccine hery sy ny anona. Mitovy io satria efa nandeha RN7 nareo nandeha RN4 nareo. Eny ambaravarankelin'ny olona le plaque solaire kely mitovy angeza amin'ity. Fisargena téléphone. Rehefa ry pasitera mipetraka akaiky ny moron-dalana dia mba ngezangeza le plaque solaire dia misy téléphone-n'olona mandadilady ohatran'ny tanalahy anankiefatra dimy enina le eo ambaravarakely. Créer code anara teneno e! Allez, ah! Fa raha ohatra Mela tenenina tokoa zany le mikapona zay- latabatra. Ay, andraso Oh, ary. tira Le, ah, ah, le Ordi- kapoka latabatra le teo ordi de tompoko, ah. téléphone roa be zao eto. Ao. Ah, ah, le niteny le teo zany dia adino le mikapoka latabatra. Miaraka am'le teo zay tompoko. Ah, ah, ah. Eh, Satria hoa ty- ty- zao- zao plaque solaire de hoe tsy tokony mety ho marina zay araka ny lalàna. Eh, raha hoe satria le tokony miera amin'ny Jirama zany le izy. Fa ty zao tsy fantatro nefany a, Ahoana? za mipetraka amoron'ny lalamby fa mitaraina ny olona morona amin'ny lalamby any Ampefiloha na le avy ery amin'ny Andavamamba. Mety mijanona mihitsy le Ny ilany a, mandalo. ah, ah, na rehefa aty aminay niakatra ambony be hony a ny courant omaly hariva. Za zao tsy nahafantatra an'izany satria za tsy nampiasa courant. Omaly alina vao nampiasa. Fa hariva io tenenin'ny zalahy io a, fa maty daholo ny ampoule sy ny zavatra nampiasaina. Zay le ragoty le hoe mampiasa Solaire. onduleur. Onduleur. Ay le zao. Ampiasa onduleur tsy stabilisateur. De aiza misy mivarotra an'io? Misy daholo eny amin'ny samy coque vahiny. De zay no mahatonga an'le re adihevitra mipetraka manko hoe raha ny fanjifanay aloha olona tsotra, kristianina, FJKM, mpandray fanasan'ny tompo, mpanakanto, kakakakakayamba, tsy raikitra, esika mélodie, tamatavy, de Tamatave raikitra mihena ka. aza Raikitra Tamatave. raikitra Tamatave raikitra. Ah, mila miheno tsara le olona ka raha manontany nareo aiza de rovina ny Tamatave. Calypso Tamatave. Raha ohatra ka jerena ny fanjifanay Atamanitra tsoatsy. hein, zay olona tsotra tia ravitoto tsy henakisoa tsy mihinana afa-tsy indray volana mihinana an'le manara-molotra tany Fianarantsoa tsara anie zany le rehetra de tokony hihena ny facture-ko volana aogositra satria efa nanomboka tany amin'ny volana jolay 2020 io adihevitra be dia be samihafa io io optima io io investissement io zay nitenenina fa tokony hampihena ny resaka fanjifana nisy fampanantenana foana mitondra tenin'olona maro aho tompoko e no tsara ary nareo olona maro reo manaiky ve nareo fa sao de ragoty koa be taimbava reo zay tsy mitaraina zany akory mandaingy tenisany mitaraina momba ny jirama nareo fa za mba mahazo radio eto aloha. Atao rehefa misy miteny mihitsy hoe tokony mihaino ny Jirama officiel fa. Miheno ry zareo hoe Tokony ny tale mihaino fa jeneralin'ny mila Jirama ange efa valiny ny tonga olona. teto e. Na tsy mihaino ary izy tsy maintsy misy Ny mpiasa tale mihaino foana jeneralin'ny ka. Jirama ange efa tonga teto e. Fa tsy mbola Lio misy izao mihaino valiny antsika. nomen'ny Jirama niakatra tele na any amin'ny Gasikara io na any amin'ny Ay, Abraham Ludovic. Razafy io na any amin'ny Christian io na any amin'ny Rija Tahina io na any amin'ny Miondrika Badalely io. Izy moa le lavabe ao amin'ny record. Hoe miondrika izy dia miteny vaovao zay. Ary I Alpha ve? Le any le any amin'ny any Joe. Eny, izay tena andraisana azy. Ay, tsy Joe. I Alpha, i Alpha Ay, dessin ay, animé Alpha. zany ka. Ay, Dessin dessin animé animé zany. Ay. Dia hozy le zanako hoe tsara le dune fa adiny roa sasany hono le izy. Ohatra hoe inona resako teo ity? Hein, le Jirama. Jirama ka. Dia omena ny fanazavana tsipirian'ilay noteneniko teo. Betsaka namantsika ao amin'ny Jirama. Hum? Ny namana Sarah izay mpanao politika niteny hoe bomba io, fa mbola tsy maintsy bomba hipoaka ihany io indray andro any. Ny zavatra niteneniko teto dia hoe rehefa tsy fantatrareo loatra ny momba an'ilay izy dia aza dia resahana loatra. Carburant ohatry ny ahoana ny Jirama ankehitriny? Ahoana ny perspective-na resaka Tsimiroro? Ahoana ny resaka facture sy ny taona trosana carburant Jirama anatin'ny facturation alohan'ny vahoaka ahafahan'ny Jirama ho tsy équilibré? Ahoana le groupe tsy mety amboarin'le le tena tompony satria tsy mahaloa Ahin. facture zareo ny Jirama? Ny tena farany dia mandeha misitrika any anaty lavabato aho miaraka any Rambelo. An'iza ny Jirama? Iza no mibaiko ny Jirama? Ohatry ny ahoana ny calcul de coût an'ny Jirama? Ho aiza tsika ry Jirama? Vahoaka sy Jirama. Ny jiro sy rano dia ppn anisan'ny voalohany indrindra. Sao dia hoe ah ka ny tanàn-dehibe anie tsy dia any, ny any ambanivohitra anie tsy dia mivaky loha amin'izany e. Ny tanàn-dehibe foana no moteur ao anatin'ny fiainana ary tsy azontsika atao mihitsy ny manavaka hoe enina isan-jato ange ny manao Facebook e. Zay manko le teniteny sasany Zay mihitsy indraindray. le izy. An? Misy misy miteniteny Misy ohatran'izay miteny manko. an'izay mihitsy. Ala zigle zay. Hoe tsy hirotsaka fédération. Ah, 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 Dia le izy koa raha goty rehefa tena mbola mipetraka foana koa zany ho an'ny Jirama hoe maninona rehefa hoe tanàna ivelan'Antananarivo ohatra hoe Sabotsy Namehana dia misy foana ohatran'ny hoe miaka-midina le jiro rehefa amin'ny hariva dia raha tsy Ah, misy an'izay indray dia tapaka le indray aloha izy. ry namako Florent Godard a, dia Eh. zao. Ny Jirama raha esorina daholo ny mpiasa ao aminy dia le fotodrafitrasa no eo zany. Tranainy izy io. Tena tranainy izy io. Tokony voasoloana Efa ve zany? tena. Le inona? Tokony voasoloan'ny Jirama zany le Soloina izy rofia. amin'ny Ka lavaka le ery amin'ny Dans l'immédiat digue mihitsy. tsy- tsy- Ah, afano ny bourse aloha. De ny akanjo. De ny vola voaangona amin'iny a no atao inona re? Ohatran'ny hoe mbola ohatran'ny Sabotsy Namehana manko zao ohatran'ny Aza miaka-midina le izy aloha, rehefa amin'ny ny hariva dia Jirama avy eo indray dia izy tapaka. système. Zany hoe misy mpiasa miasa ao manodina zavatra efa tranainy mifangaro amina teknika moderna, tsotra kely ny fanazavana, misy ny dématérialisation ny fomba fandraisana ny impôt, misy ny dématérialisation ny fomba fisavana ny resaka frais de douane sy ny sisa. Ny teknika sy ny tactique sy ny application sy ny électronique napetraka. Fa ny olombelona amin'izay ary apetraka eo amin'ny manodidina azy eo, sarotra be an. Za ko mbola variana sy mieritreritra foana ahoana aloha ny ao amin'ny trésor isaky ny handoa vola amin'ny fonctionnaire isam-bolana. Mila aloha vola fonctionnaire. Fonctionnaire mbola mandray vola foana hatramin'izao a. Tandremo fa bomba be io raha vao mitady tsy azo ao a. Hein? Ahoana? Ampahatsiahy kely ny olona fotsiny hoe misy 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 lalao a, dokam-bakotra angaha tsika? Hay. Eh, misy lalao iarahana amin'ny Softy. Softy rehefa avy eo. Mba aloavy ny jirama. IT University, réputée pour son professionnalisme à travers l'efficacité de ses sortants, c'est grâce à ses professeurs, ses partenaires techniques locaux, ainsi que ses partenaires internationaux. Vous aussi, devenez un des nôtres. IT University, l'université spécialisée en informatique. Contact 034 05 0032. Site web www.ituniversity-mg.com. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Par Sandahana et compagnie. Le coup Allergie. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Mampiasa serviette de table Safety dia hiavaka ny tontolo andronao rehefa ilay handeha hisakafo iny na koa hitsangantsangana miaraka amin'ny fianakaviana na namana. Afaka entinao n'aiza n'aiza sady matevina tsara mora ampiasaina. Serviette de table Safety efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao na any amin'ny grande surface. Serviette de table Safety tena mankafy fiainana e! Safety dia milamina. Ny fotoana ifanomezana ny High Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hi-Fi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana ny magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. IT University, réputée pour son professionnalisme à travers l'efficacité de ses sortants, c'est grâce à ses professeurs, ses partenaires techniques locaux, ainsi que ses partenaires internationaux. Vous aussi, devenez un des nôtres. IT University, l'université spécialisée en informatique. Contact 034 05 30032. Site web www.ituniversity-mg.com. Lava Benko, ilay finday original, avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary, hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Benko mobile, koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona service center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Benko mobile, beyond connection. Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misakisaraka ianao fa tsy misolo ny toerana! Tsy le zay koa rangaha mba te hi-style. Plan nouille matsiro salande ihany hoa tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salande rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Tena misy! Omenay ka raiso ny fiovana Baobab plus no hanome anao izany Baobab plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e raha zay ianao zay atao Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Humm manitra be chérie zany. Savon de toilette Lark ny nandroko. Waouh! Hitako malefaka be foana ny hoditr'i chérie. Ohatry ny zazakely. Mbola volet Lark lavande ary no nampiasaiko an. Fa inona avy ny karazany? Misy anaky fito, avocat an, concombre an, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ho foana ange e! Humm ohatry ny any an-dafy ve rangaha? Tsara be! Hay ve mividianao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy, izay no mahatonga anah tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark hampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandry vetivety! Mpanao mpandraharaha, te hampiroborobo ny asanao ve ianao? Vonona ny Otiv Tana hanampy anao amin'ny fampindramam-bola hatramin'ny 300 tapitrisa ariary. Averina tsikelikely arakaraka ny fahafahanao. Otiv Tana, feno 20 taona, miova ho SMEC. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ao Ny resaka jirama teo moa miditra ny olona moa ny jeu misy. Ie misy an'ilay lalao iarahana amin'ny Softy Clean ty aseho aminareo ty izy ty. Softy Clean afaka mafana lovia, tanana ary latabatra. Ny Softy désinfectant a. Mamonjy anao rehefa any amin'ny ala ny Raha mijery mivantana ihany koa nareo dia misy loko anankitelo a, manga, maitso ary mena. Allô. Roa sosona. Allô e. Miarahaba tompoko. Manao ahoana tompoko? Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Ianao. Ilalao. Ilalao mbola tsy nahazo loka mihitsy. Mbola tsy nahazo. Ay, fanontaniana ho anao atao mora kely mihitsy. Efa miandry le zaza. Ah, vita inona ny softy clean? Vita inona? Afaka mahazo sopapa ve? Azao ary ny vita frantsay sa vita malagasy? Vita gasy. Ah, vita Vita maraina malagasy sa ny hariva? softy clean. Ah, za miala ianao fa raisina ny anaranao. Eny tompoko. Ie. Izay moa izany no nahazo ny loka indray izany tamin'ity anio ity satria iray ihany no mahazo a. Amin'ny talata indray mbola misy ho an'izay mety hoe tsy nahazo loka tamin'izay. Fa ilay izy koa raha goty resaka hafa mihitsy indray ity ho an'ilay olona le le hoe miteny zavatra iray amin'ny teny vahiny ao ka rehefa tsy hay ilay izy tena aleo rangahy tenenina amin'ny teny gasy a. Ato zao tena misy miteny hoe bonjour mba mety mety ve raha mangataka fitoriana aminao? Dia fitoriana ahoana? Le fampiharam-peo ireny e! Haiko hoe featuring zay le tiany tenenina fa hoe fitoriana. Iza moa inona raha atao amin'ny teny gasy tonga dia fampiharam-peo ohatr'izay ilay izy rehefa tsy hay. Fa tsy Fitoriana amin'izay. fa tsy hoe fitoriana. Ah, iny moa zany ny eny rehetra eny betsaka ary anisan'ny zavatra maha médiocre ny communication eto amintsika ny tsy fisian'ny correcteur na ny mpitsara ny zavatra avoaka. Saika hiresaka kely amin'ny tralam-panadihady kely ireo e. Hoe iza kay no tena inona mba allo? Ah, io. Ah, iza no tena antony mba hampatonga ny olona milatsaka filoham-pirenena na eto na any an-dafy mba idiote manko mba mpanadihady an'ireny zavatra ohatrohatran'ireny. Ah, ny ahy Ah, dia inona ah, dia inona no mahatonga an'ilay olona tena te hilatsaka filoham-pirenena nefa mitondra fianakaviana ary manadala. Fa i Brigitte Sao no dia mba misy namporisika azy. fanazavana. Hein? Brigitte no namporisika azy. oh. Eny e, dia mba zavatra vao ela be naharitra kely raha mba azo atao tompoko hoe anatiny. Ok. Ie. Ohatra moa zany eh, eny e, zany ho large be malalaka be zany ho an'ny mpanao gazety mpandeha mba atao fa zay fanadihadiana zay. Voaray tompoko. Ie. Ny courant moa zany nen'ny kianjan'ny Barea groupe hafa mitovy amin'ny nen'ny Ambatovy. Izany hoe générateur hafa mihitsy ny azy no ampiasainy rehefa avy ny fotoana fampiasany azy. Ny fitarainan'ny olona araka ilay resako teo a, mety mikavy visy direct ny fomba fitantarako azy. Salama tompoko. Salama tompoko. Ya, salama Salama rangahy. e. Ah, ny anahy resaka fifamoivoizana an-dalambe ity. Fa tsy le mbola le manidina aloha. Ny ragoty ngamba mety mahita an'ity akorondrano ity. Hitako iny maly fa tena nanopa iny 13 aho tamin'iny maly. Ah, Atao tsaiko fa tsy tsy mivoaka Dia ny vavako. mampalahelo ragoty dia ty a. Ah. Ma- Tokony haiko fotsiny zany le polisy sy le commune hoe tsy mipasy le zavatra ataony. Tokony haiko ry zareo. Za tsy hiteny. Ah, Aza miteny ragoty fa aloha zay ny hiteny. Lasa inona indray ny problème eo raha vao avy eo. Ah, ah. Ah, dia le problème raha ohatra za raha ohatra Ah, inona izao e? Zafikely vetivety Maka sopapa. Ohatrany le facture ao. Ah, ah, misy olona miresaka aminahy dia ohatrany za tapaka kely dia avy eo no mihanina. Ay hoe averiko hoe aseho aty le facture jirama le olona. Alefa ary. Ah, Facture karakara ny le any Jirama. aloha e. Ah, ah. Le omaly ahako zao a, ty indray aloha zany de mba satria namana mifampinao salut daholo koa ny police ny circulation a. Niala avy eo amin'ny rond point ny Marais Masay aho, nandrapatonga tery amin'ny rond point Alarobia le mivolona ankavanana, iny 27 nijanona. Tohizako. Papa Miarahaba Siva zay tompoko. fa. Aha. Eo, salama tompoko, salama Larissa, salama Goty, salama nareo. Salama e. Ataontsika resaka TAZ indray aloha androany, tena amin'le TAZ mihitsy iny. Mhm. I Jirama, io zany Jirama a, tamin'ny nisy fotoana nahenoheno tamin'izany 2 taona lasa izay. Fantatrareo firy puissance ny Jirama tadiaviny dia tsisy délestage intsony tsika. 20 000 mégawatt izy izay raha tsy diso aho. Zao zao ny dame tsy hita, ny délestage vao may mandreky, ny facture miakatra, any. Ny resaka Jirama amin'izay, io isaky ny marary foana tsika vao mitaraina moa zany, ohatran'le train grande vitesse mijanona misy frein à main. Azonareo le tiako tenenina? Mandeha mafy be izy nefa sur place ihany. Ohatran'le mamimamy kely dia ah fa mahazakazaka kay ianao tsy tourne fotsiny sur place kay. Cornos e. Dia farany, tena farany ity, resaka fifamoivozana, za tsy taraina embouteillage sy ny tariny iny fa mahazatra iny, efa iainana isan'andro iny. Lasa hafahafa indray rehefa tsisy e. Fa le mpitondra moto rangaha, azafady e. Dia 3 volana lasa tsika nanaovana fanentanana, casque, rétroviseur, inona e, inona e. Tsy naninona. Zao isaky ny mifoha maraina anao matory hariva, accident tetsy, accident taroa, accident etsy. Mba mandehana moramora ry zalahy fa ny aina ange anankiray ihany e. Zay fotsiny angamba. Zay. Dia jirama ohatran'izay ihany e. Mba ataovy moramora koa ilay izy fa sao dia manao accident koa zay. Aza be ilay atao moramora raha ohatra resahana. Ia. Mazotoa. Mankasitraka Za manko namana. ny- za Misaotra manko ny tompoko. tsy miteny ny olona aza aloha jirama. Rehefa misy vola Misaotra avy hono any. amin'ilay solombavan-dradio. Amin'ilay resaka jirama. Za manko ny tena mba miandry ny olona koa ako hoe hiteny daholo. Ny antony manko dia izao hoe araka ilay resako teo, tena efa valala samboromboka ny olona amin'ilay izy. Salama daholo. Miarahaba tompoko. Ah, salut Goty a. Salut a. Ah, resaka jirama aloha e. Yes. Hoe mampalahelo ny zava-misy. Ohatran'ny tenako manokana izao a. Dia za mpaneho hevitra ato anaty Facebook ary efa nisy nanao mihitsy hoe raha jirama ny anarako tsy rarahako. Satria za victime max be mihitsy tamin'io jirama io a. Nampandoavan'ireo vola izay tsy nohaniko aho a, dia naloako. Nanaovana magie nitadiavana izany. Tena zany zava-nisy izany e. Aman'hetinetiny izany fa tsy mba hoe vola kely. Simba ny fananana tato an-trano, tsy ho tenenina ny valeur-ny. Tonga dia Fa tena stabiliser. Tena izay, dia irotolomoritra moa rehefa avy eo. Dia milaza fa nanao fanovana ilay jirama, zavatra fanovana hitako aloha satria izay ety akaikikaikin'ny jirama ety mipetraka, tôbila vaovao be da be vita sinoa ireny dia misy soratra jirama ny vatany. Ah, Renault ireny fa tsy vita sinoa izany, Renault. Ah, dia gilet an'ny staff rehetrarehetra, izany izao vaovao. Facture lasa akato, dia ity ny ngeza indrindra fa tsy ny kely indrindra, izany asainy manatitra relevé any aminy. Izany izany ny fanovana hoentin'ilay jirama, izay ny hitakiana vola be, tsy tokony tsy forohana amin'ny olona ohatran'iny. Aza miteny foana hoe Singam-bolo mandavo ny vositra io ho an'ny tompon'andraikitra fa anjaranareo ny mandinika. Izay no mahatonga anah miteny hoe ohatrinona ny karaman'le Rija DJ iny fa ho karamain'ny mpanjifa indray iny dia iny ataony manao publicité anaty radio indray hoe ho an'Antananarivo sy ny manodidina! Miala! Tsy maintsy izay ny fiafarany io. Satria tena efa tafahoatra loatra ilay zavatra ataon'le roa. Io no raha afaka manao an'ireny. Courage ho an'i Pitrana, ho an'i Faly, ho an'i Maintsa. Fa reo manakorontana ny zalahy reo tsy honnête noho ny lerony reo. Zay efa ela no niara niaina tamin'ny Pitrana teo Analakely a. Bandy milamina reo. Pitrana mince. Pitsanet, mincet. Sy mampatsiahy koa ato Goty a. Rinzet. Sy mampatsiahy koa ato hoe ahoana hono le ahoana marina hono le fampidiran-jiro 30 mille ariary izay efa nentin-jareo teto hoe toa tsy henoheno intsony hoe ahoana ny tohiny. Any amin'ny C3 zany tsy Ah. Ahoana? Ahoana? Miarahaba e! Miarahaba tompoko. Manao nareo? Allô? Dakopsa. Ah, Mikaya. Ah, manakory sa Larissa? Salama. Ah, ah. Maro zany raha tiana zakaina fa dia atao fohy thème iray isan'andro zany izy ity raha mbola misy crédit. Le ny ahy zany le famoizana eny amin'ny rivotra na lasa ny saiko be satria le argument naroson'le le ramose ao anaty gouvernemanta ohatran'ny tonga de nampitsangana ny volok'any satria raha manana 4000 na 3000 aho zany andehanako avy eny Anosy mankeny Ankatso aho, za andeha hianatra eny Ankatso amin'io aho, tsy mikaly atoandro aho 3 andro ohatra. Aa. Dia zay za hoe Any zay razoky niteny hoe fotodrafitrasa fototra. Izany hoe politika be ilay izy dia tsy hitariko loatra amin'izay. Fa mba mandrevindrevy aho rangahy ity hoe amin'ity tanàna Nosy ity, 5000 kilometatra ny moron-dranomasina. Mba misy sambo be dia be mampitohy tanàna vitsivitsy ngezangeza sy ohatr'izany manodidina an'ilay tanàna mba Ialana amin'ilay iandrasandrasana autoroute ela be satria mbola tantara izany manao autoroute Tuléar Diego izany an. Mba mandrevindrevy koa aho hoe le canal. Amoahana 37 millions aloha le maly resahanareo mba tonga dia mba andriana tany ray manontolo ka hatrany amin'ny IVO sy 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 mba azon'ny lakana ampiasaina sy ohatr'izany C'est 375 millions. Manonofy ve Mikaia? Manonofy indray Mikaia. Tsy mba manofinofy aho hoe hitarina koa ny canal de Pangalane izao bac plus dix makao Vangaindrano avy ao Vangaindrano mankany Fort Dauphin izao atao mila pont folo mahery koa izany e. Nefa ohatrinona ny vidin'ny pont anankiray sao dia mba canal no tokony mitsofotsofoka any sady manondraka ny tany no hivezivezen'ny vokatra sy ny olona. Nofinofy io satria ny développement antsika manko a tsy copie coller ka zay daholo no nahavoafainty ny teo aloha rehetra nanao copie coller. Feinte. Tsara foana ny zavatra vita. Ikaia moa Ny ny antso fa zay honnêteté saika tsy hiantso. ahafahana mijery firenena fa rehefa misy ato mijoro aloha dia mijoro. Fa ny fandaminana sy ny fandaharana amin'izay hoe inona koa no mbola mba tokony atao Izaho moa ilay mba nantsoiny teo. tsatsapan'ny olona fa adino ny vidim-bary. Ry pintsana, Efa anisan'ny teny, ry ry pintsana, fisaka, ry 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 ngovoka, rariny. Ralava. Ry rariny nga tsy nantsoiny teo? Fafara. Tsisy Fisaka Dia ny ato rariny. ambadikitsika ato koa misy ato. Tratran'le hontsana be hoe raha mbola manao eo na rahampitso dia tratrako dia enim-bolana ampidiriko. Alo, Zay aloha ny tantara ia, voalohany. miarahaba ny rivotra, Salama Hery a. rivotra rehetra. Ah, Iaho zany teny kely ho an'ny polisim-pirenena e. Ah, Lasa miantraika amin'ny sosialim-bahoaka le ataonareo ry zalahy. Ohatran'le naza-le tenin-dRakoto teo izao ah, raha vola kely tokony mba hoentin'le receveur sy le chauffeur zany, dia nampidina an'le kilemaina. Dia tapahan'le polisy nefa tsy mba nihaino fanazavan'le Mampalahelo izany a. nampidinina hoe za io ne manana Efa kilemaina ve dia fahasembanana. mbola tapahany ihany? Ie, nefa le izy tokony mba havidy vary na hoe mba hanetsemana zavatra ao an-tokantrano nefa le polisy anie tena tsy mieritreritra. Za efa victime resaka domina tomobile zay afaka ny rétroviseur ana moto. Efa niteny anahy tsy andeha ho andeha io aho vao voadona voatitsy io vao io. Io zao no tsy miraharaha an'izany fa tsisy ilana rétroviseur. Nasehoko anazy ny tongotro maratra fa notapahany any ameny contravention. Io izy mahatsiahy anazy aza dia manao abus ra sefo aho fa zao zao aho zavatra tokony hahavitako hitsabo tena lasa tsy maintsy aloako amin'ity ary mbola tsy nalaiko ary le papier satria eto amin'ny fahasahiranana. Za zany manaitra ny tompon'andraikitra eo amin'ny polisim-pirenena indrindra Andriamatoa ministra izay tena miasa mba diovy le polisy eny an-dalana fa tena ohatran'ny hoe ny fitiavana an-dry zalahy zany ohatran'ny hoe hitady vola loatra amin'ny madinika. Quatre be anie tsy zakan'dry-zalahy fa le moto ataovy moto Joe quatre na gabin anie moto anao e, fa le ohatran'ny anao Nora reny aloha tsy voasakana mihitsy le Tegra be reny e. Za le zaza atao Misy plaque rouge any, Austin Copper S Super Amaranana S. anazy a, tokony entanina ny polisy mba hanao ronde fa tsy hanao Sire. PR isaky ny lalana rehetrarehetra feno eraky ny tanàna nefa dia maloto. Marina. Tafita ny hafatra. Aza adino fa ny minisitry ny polisy dia mihaino antsika isan'andro, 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 isan'andro. Misy cadence zany tokony hodinihana ihany ary tokony mety ho mazava amiko ve le nijanona iny 27 avy eo amin'ny rond point Masay mandra-pahatonga ety amin'ny rond point Alarobia. Zany hoe raha ohatra ka fironan'ny fiara zany. Miarahaba tompoko. Tompoko. Salama tompoko, miarahaba Manahoana anareo ihany? rehetra. Manahoana ihany? Aha. Mba hiresaka kely aho momba an'ilay resaka momba ny ao amin'ny domaine. Dia tsy maintsy ho sarotra be foana izany ny fakana taratasim-panjakana ao amin'ny domaine, ny taratasin'ny tany sy ny sisa. Omeo vahaolana izay ny amin'izay zavatra izay. Ny hatrany am-piandohany hatrany amin'ny fiafarany izany dia tsy maintsy ela be vao vita ny zavatra rehetrarehetra. Anankiray koa vahaolana ho an'ilay resaka jirama resahanareo. Raha tsy te handoa vola be ao amin'ny jirama izany satria efa fantatra fa manararaotra ilay jirama, dia efa tianao mijery jirama dia tsy azonao ialana amin'ny jironao fotsiny. Tena vahaolana tena mety izany. Any izao no ampiasaiko ato an. Sept ampères mandrehitra. Tsy tody le sept ampères, tsy tody eo amin'le le antso. Tsy tody eo mihitsy. Tsy tody. Dia matoa mitaraina sy mitondra ny fitarainan'ny olona amin'ny resaka vidin-javatra ohatra, dia tsy ny zavatra vita hafa akory no mahatonga ny olona mangarika ny zavatra, tsia, tsara izay vita. Eh, tafaverina aina. Io. Lazao ary. Ya, eh, tafaverina aina fa le resaka korondrano teo fa tapaka kely fotsiny izy teo e. Ny tiako tenenina an'le izy a, hoe mihodina aty an'le nitsofoka aty amin'ny village de jeu iny, ahoana moa zany hoe i rond point iny tapenana? Aiza zany? Aiza zany? Ya, na ohatra zao avy aty Akorondra avy aty amin'ny le miditra aty amin'ny express a, misy le société be da be ma Airtel inona, miala tsiny fa voatonona daholo le anarana. Le amin'ny village de jeu miditra aty amin'ny any Mahitsy. Ah, hitako. De raha ohatra ianao zany mivoaka avy aty amin'ny village de jeu ho any amin'ny Jumbo na ho any amin'ny ho any Alarobia, Maneriby io a. De tsy afaka mivoaka ianao fa mihodina ary amin'ny Jesosy Mamonjy hono. Le vazaha anankiray moa zany de nateny an'le fomba fiteniny rehetrarehetra mihitsy izy. Le rond point le tokony andehanana mankany amin'ny Jumbo zany tapenana? Io, io no tapenan-dalàna, ah, tsy haiko hoe taiza nahitan-dalàna iny baravy vetivety teo iny. Tao an-tokotaninay iny. Tena, Zao zany. izy zany ma mba asiana fandinihana kely rangahy le izy e. Miala tsiny fa ohatran'ny hoe nareo zany tsy mandinika amiko fa tena hoe jerena le le logique hoe le eo amin'ny BNI ny miakatra mankany Antanimena, eo ny vodin'le tomobile no mijanona. Ny avy any Antanimena mety ery amin'ny Jesosy Mamonjy ary mba miakatra ery Antanimena ery ambony ery amin'ny rond point be ery ny vodiny farany. Dia ahoana moa raha zany tsy ahatofehinao an'izany? Tena mba Ny rond point eto aloha eto ny tapahan-dalàna mihodina ery amin'ny Jesosy Mamonjy. Mba jereo zany Andriamatoa tompon'andraikitra ô. Ny ahy zany ohatran'ny hoe tsy fantako hoe nisy lehibebe nijanonjanona teo maro dia ohatran'ny nisy klakilaksona kely madinidinika teo dia angamba tezitra angamba le lehibe dia hoe ah tapaho eto fa mamanina dia notapahana tokoa le izy. Miala tsiny fa tezitra e. Tafita izany, tafita. Eny. Mivalaka sy trotraka ihany aloha ny mpandeha raha tratran'izany hoe mivoaka avy ao amin'ny village de jeu dia tsy maintsy Mankarary amin'i Jesosy mamonjy ery aloha zay vao hiverina ho atsy Ankorondrano a. Henjakenjana ihany aloha Afaka zany. alefantsika le hiran'i Dama rehefa avy eo a, sady mba fanomezana Le foara foara kely. Ho an'i Leroa. Foara kely. Foara kely Ah, sa le 47. Le 47. Miarahaba tompoko. Allô? Miaram-pirenena fa Foara kely ve io? Eny tompoko. Manao ahoana ianao? Ah, momba an'le Jirama. Ie. Ah, saika hanao fitarainana moa zany satria ah, efa roa taona zany data ela be ny jiro tao aminay ah, ambany be foana ary isan-kariva. Na tsy hariva koa ara fa na atoandro ara dia matetika ambany be. Izy zany raha tsy Dia, madiso. ah, Betty, Aiza ho aiza le faritra e? Le faritra ka. Iavoloha, ay, Ah. Iavoloha le faritra misy anay. Dia dia nanao fitarainana tany amin'ny Jirama zay dia hoy zareo hoe ampiakarina triphasé le jiro dia mila mandoa vola be mihitsy. Dia nefa ilay vola naloanay an, fa hatramin'izao an, efa roa telo taona lasa izay an, mbola tsy nampiakarin zareo le jironay. Dia ny excuse zareo hoe tsy misy poteau hono fa nampiasaina tamin'ny fahatongavan'ny papa daholo ny poteau. Papa efa lasa efa Dia- ela be ozy nanary. Ie, dia izay foana nefa ny excuse zareo. Nefa hatramin'izao an, ah, frigidaire telo ny simba, ah, euh, inona moa? Lasa fitoerana satroka. Stabilisateur anaky telo koa simba daholo an, stabilisateur fitaovana simba rehetra nefa izy ara simba daholo. stabilisé. Miasa mafy izy Satria ilay dia jiro misy miaka fahavoazana. midina be. Dia lasa dia nitapy koa izy ny izay- farany. Ny anara Ie, disque lasa dur nitapy. nidona. Nidona dia Tena simba. izany mihitsy. Ary ny ordi ve tsy naninona ry ordinateur Betty? koa simba. Tsy manana izy Ah? ka. Ny ordinateur, ny four micro-ondes. Nanina foana? Simba daholo ka, Simba tena daholo simba koa. daholo ny Kinona fitaovana ao tsony ny aminay. anananareo ao sy ny mamanareo sisa ny ao zany. Ny saina efa Tena tsy simba misy koa tsony aloha anatin'izany. zay aloha hatreto dia miandry mihitsy aloha zay hoe miakatra ny jiro zay zay vao mividy fitaovana vaovao indray fa tena tsy mety mihitsy le izy. Dia mi-poisson Dia efa fumé nanao manahirana. fitarainana tamin'ny Jirama indray zahay an, dia nitondra poteau anankiroa zareo dia mbola tsy ampy iray fa mila mandoa vola mila mandoa vola indray hono an, hividianana poteau anankiray fanampiny. Dia poteau iray fotsiny dia hoy zareo hoe tsisy indray hono le poteau. Mampalahelo. Dia tena mamp- Ie. Mazava. Zalahy tsy haiko Tena- mahakasika an'le ligue sy le fédération fa aza anontaniana aloha fa tsy manana vaovao momba an'io mihitsy Ah, aho. dia mitehaka ho Za tsy an'ny hirotsaka amin'ny CFFA. ligue. Za ko zao zay Ah, na- hoe namaly ny nama- efa namaly zany ny fédération fa hanao assemblée générale hono dia misy manontany hoe rahoviana dia aiza dia tena tsy manana tsy Ay, manana jereo ny afisin'ny Johary tao amin'le pavé. Tonga dia efa mazava be aminareo raha vao. Aiza Allô? ary Rovina? Na voakininina tamin'ny Fianarantsoa. Ay, ay, mazava be. Eo, Ahoana izy ianao? Ianao nge miantso e? Salama tompoko. Eny tompoko, ay za sofera rangahy, za mpanaraka rivotra foana mihitsy aho, miheno rivotra aho io. Anaty tômôbila? Ah, anaty tômôbila dia maheno an'ilay fitarainana resaka polisy teo aho zany fa za mampiasa an'ity zotra mampitena Atsimondrano ity. Dia ny efa tratran'io hoe mpanala olona handicapé io aho, mipetraka teto amin'ny devant ilay olona tamin'izay, tamin'ny efatra tolakandro. Nalaky teo Ankadimbahoaka io olona io. Dia niteraka embouteillage ny fahazoana azy. Rehefa niteraka embouteillage ilay izy dia nanantona ilay polisy. Efa nanazava ilay mpandeha hoe izaho hozy izy no nahatonga an'io embouteillage io fa izaho tsy salama fa goûter ilay rangahy tamin'izay. Tsy nanaiky mihitsy ilay polisy fa nalainy ny papier dia Ny DGM zany police ny DGM miasa eo. Dia rehefa tonga tany aho dia nampandoavina 250 mille ka tena mampalahelo le zavatra ohatran'izay fa tokony ho jerena ihany le handicap sy ny ohatran'izany ireny amin'ny resaka taxi be. Handicap sa? Ohatran'ny hoe lasa le hitanao le olona le maka handicapé zany e. Ay. Le manakilemy ireny fa lasa ohatran'ny hoe natokana ho an'le olona matanjaka zany le taxi be raha ny fahitako anazy satria za efa 9 taona nampiasako an'ity taxi be ity zay. Dia mba fitarainana kely zany hoe mba tokony hojerena hoe ohatratry ny ahoana le olona, indrindra le eo Ankadimbahoaka eo zany na manala olona na mampiditra olona eo tena rotoroto be mihitsy. Ia. Zay fa dia misaotra tompoko ô. Mankasitraka tompoko ô. Ya ya. Mirary soa Ok. hatrany. Ah, Io. ya ya. Sendra mandalo eto ambany masoko eto moa zany ny resaky ny namana Paraina Auguste, namana izy, any Fenerivo Atsinanana any, avy any Sénégal any. Misy fanamarihana indraindray hoa momba ny zavatra mitranga rehetra Dia izao ny olana, ataoko teny frantsay dia adikako teny gasy, on défend trop la médiocrité eto amintsika. Arovana foana ny zavatra médiocre eto amintsika. Rehefa misy zavatra tsy mety sy mety tsara, raha azo atao aza ny mba miezaka, dia arovana le médiocritude satria hoe mety rangaha zany ianareo koa ohatran'ny sarotiny sy ohatran'izay moa no tena mahazo an'i Ingahy Auguste ato. Fa resaka protocole no resahany, resaka diplomatie no resahany. Tena be dia be ny zavatra hitako raha ny ahy afaka mba ahitsy raha azo atao. Marina kosa aloha ny anazy, za tena momba anazy tsotra kely e. Président zany kosa tsy midina mankany amin'ny ministra e. Izy no mampiantso ny ministra ho any aminy. Tonga mba miteny hoe namaky ny zavatra koa lahy dia Ah, ah. zavatra hafa kely teneniko. Ohatra zao hoe hoe tale tale filoha tale jeneraly Jatax, izy ve ny andeha ho any aminahy fa tsy za no ampanantsoina e. Zany mba mba zany mba sady logique kosa zany ny Sady tsy tokony protocole falahy tsotra ianao, fanao elahy ianao ry se a, rehefa mifanena amin'ny skoto na dia mpiray tampo. e. Zany mihitsy ka. Manahirana le izy a, ao anatin'ny ady hevitritsika mianakavy Non, non, satria non, nahoana? tokotsika dia tohizantsika ireo Ny avy eo. mpanao fanamarihana dia lazaina fa Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Inona akia izany sakafo ataon-dry izany? Tsy taitra ndry e! 3 minitra io dia vita. Tena hafa mihitsy izy izany an! Sady manitra a! Ankamantatra ary hoe? Hum, paty aloha ilay izy e! Paty akera! Voalazan-dry, paty akera! Paty akera, misy tsiro eno, tsiro akoho, paty miavaka amin'ny rehetra. Paty hafa mihitsy e! Azo atao sakafo amin'ny fotoana rehetra a! Azo atao goûter koa! Sakafo vita eny eo, vidio, andramo ny pâte Kera fa tena tsara be! Tombola fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Canal Plus! Ie! Ny iray ka hatramin'ny 30 septambra izao, manaova réabonnement dia mandraisa anjara avy hatrany amin'ny tombola fidiran'ny mpianatra, izay mety hahazoanao loka marobe toy ny bon d'achat hatramin'ny télé tsy ariary sy kit scolaire Canal Plus marobe. Ataovy haingana ary ny réabonnement anao eny amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus akaiky anao. Koa inona ary ny mbola endrasana e? Les bouquets Canal Plus. Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Safety, et là, vous êtes bien. Ny fotoana ifanomezana ny High-Tech ao amin'ny Cosmos hatramin'ny 30 septambra. Fihenam-bidy miavaka hatramin'ny 25% amin'ireo entana High-Tech voafantina. Mandritra io fotoana io koa dia mividiana ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety hahazoana televiziona TCL 55 pouces, Telefaonina Huawei P20 ary chaîne Hifi Panasonic 650 watts. Tolotra manan-kery amin'ny fividianana entana ao amin'ny tranonkala www.cosmos.mg sy manerana magasin Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Elaela izay! Fisokafan'ny sehatra voalohany ary natao ho an'ny fianakaviana, ny mpinamana, ny mpifankatia. Njakatiana sy Lola ao Antsahamanitra. Ny alahady 26 septambra manomboka amin'ny roa ora sy sasany tolakandro. Ny vavahady dia mivoha amin'ny 12 ora. Ny vidim-pidirana dia natao mirary raha oharina amin'ny tolotra. Ny karatra sy ny famandri-toerana dia ao amin'ny Super Music Analakely na koa miantso ny 034 88 614 58. Mpiara-miasa RDJ. Vonjivonjeo ihany ny toerana. Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist, pour vous, partout. Ary ohatran'ny tanora be ange neny izany e! Possible. Ry neny koa izany mahita fika foana. Lazain'ny olona fa mpirahavavy indray izao tsika. Ary mangirana be sady ohatran'ny malefaka ange izany volonareo izany e! Nampiasa black rose indray angamba i neny e! Hay ve mbola misy ireny e! Black rose foana anie no nampiasaiko hatramin'izay e! Efa be dia be no nampiasaiko fa black rose ihany akia no tsara! Manamainty tsara ny voloko sady mampangirana azy. Nisy foana ny black rose hatramin'izay ka! Efa io koa aza ange no nampiasain'i bebe taloha e! Za koa angamba rehefa lehibe sûr fa hampiasa black rose! Saro-piaro indray izao papa oh! Black rose, lokom-bolo natoraly, mety amin'ny karazam-bolo rehetra, fahatanorana lalandava. Black Rose, leader sur le marché depuis 60 ans grâce à vous. Na teo aza ny valanaretina Covid 19 izay nisedrana fahasahiranana maro, nisy anefa ireo olona izay nanana fiahiana ara-pahasalamana ka nahazo tombony satria nisy nandray an-tanana ny ampahany tamin'ny fandaniana nataony. Ao anatin'izany ireo mpikambana ao Mutuelle de Santé Arena izay tolotra ara-tsosialy eo anivon'ny Otiv Tana Snec mandray an-tanana ny ampahany betsaka amin'ny saram-pitsaboana sy ny ankohonany. Eo ambany fiahian'Andriamatoa Andry Rajoelina Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, eo ambany fitarihan'Andriamatoa Ntsay Christian Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta, hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra, andiany faharoa hotanterahina eto amin'ny faritra Itasy, ifandrimbonan'ny Ministeran-draharaham-bahiny, ny Ministeran'ny Ady-tany sy ny Fitsinjaram-pahefana, ny faritra Itasy, ao amin'ny Eucalyptus Ampefy, ny 30 septambra hatramin'ny 2 oktobra 2021. Ho hitanao ao an-toerana avokoa hetsika ara-toekarena sy ara-koltoraly mampiavaka ny faritra Itasy, adihevitra sy fifanakalozana, tranoheva maro be! Azonao jifaina miaraka amin'ny fihenam-bidy avokoa ireo vokatry ny faritra Itasy. Hisy koa fitsidihana ireo toerana mampiavaka ny faritra Itasy amin'ny andro famaranana. Aza adinoina ary, hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra ao amin'ny Eucalyptus Ampefy, Itasy, ivon'i Madagasikara, misokatra ho an'ny fisandratan'ny taranaka mifandimby. Sponsor officiel, Eucalyptus Ampefy, Région Nouvelle-Aquitaine, Star, BOA, Mpiara-miasa, PNUD, Jovena, Ambassade de France, ORTM, Activo, 2RCH, Vivo Energie, ARM Group, Madavision, Feed, Biogem Group. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Ie, manam-bahiny tsika ato anatin'ny fandaharana rivotra, tonga dia vahiny no raisintsika voalohany, dia avy eo tsika miara-mitantantsika miaraka amin'i Gody. Zareo avy ao amin'ny Orange. Mitantantsika miaraka amin'i Gody. Ehe. Miarahaba anao Madame Joëlle avy ao amin'ny Orange Madagascar. Faly miarahaba ny ekipan'ny RDJ, falifaly isa-maraina, mahafinaritra be. Omaly izay nandray an'i Sabata teto, androany mandray anao. Inona ny zava-baovao hoentinao amin'ny Hoentinao amin'ny rivotra. Ie. Ah, Faradoboka ity ny promo rentrée an'ny Orange, tapitra amin'ny 28 septembre, izany hoe mbola tsy tara, 23 septembre isika androany. Herinandro sisa araraoty ny tolotra. Ah, Inona ilay tolotra? Ilay tolotra Tsy maharaka. ny resaka tablette no tena resahako eto satria fidiran'ny mpianatra ilay izy, ny ankizy izao tena ilaina, tena ilaina ny resaka internet. Raha ohatra nareo Ireo ka nividy tablette Lenovo. Oui, j'ai déjà ma blette. Ah, fa tsy anananao ilay 8 giga gratuit. Zay, misy connect 8 giga gratuit be zao raha mividy an'ilay tablette Lenovo ianao amin'ny Orange. Dia io 1 million 235 500. Fa misy koa moramora koa. Jirama mora noho ilay izy. Un million d'ariary io. Ie. Garantie Facture ireny Lucia zany. Fa misy moramora kokoa izay tel à 32 giga, un 32 giga mémoire amin'ny 472 500, misy be connect 3 giga miaraka aminy. Ireo no tena mety ianaran'ny ankizy, miditra Google izy, inona ohatra na vao nanontanian'ny zanako anamaly zao inona natao hoe Inona ny conjonction de coordination na mijery ao anaty Google vetivety kely amin'ilay tablette tonga dia hoe donc ny car mivoaka daholo. Izay ny tena ilantsika azy ao amin'ny Orange, ao amin'ny Orange misy an'izany. Inona tsara ilay miaraka rehefa mividy an'ilay rehefa manjifa ilay telefaonina dia inona avy ny azo? Misy smartphone dia misy ny tablette raha ohatra ka mividy an'ilay Itel Prime tab 1 ianao misy Bconnect 3 giga dia raha ohatra ianao ka mividy Lenovo tonga dia 8 giga. Marihana hatrany aloha fa misy ny garantie 12 mois daholo, original daholo ny produit smartphone tablette amidin'ny Orange. Afaka jifainao eny amin'ny agence Orange rehetra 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 mihitsy. misy anao, akaiky anao raha ho any Antsiranana ianao, ho any Fort Dauphin, Tuléar, ho any Ah, sahala hoe Janef JKM. Orange akaikikaiky eto misy. Ie, misy raha ho eto Analakely na ho eo Ampasamadiniky na hiakatra kely nareo dia mahita an'ireo tablette ireo. Ie. Mivadika kely ato amin'ny ah tsy mablette ny ato ka. Mivadika kely tsika raha hitantsika ilay tokantrano ao ny mpanakanto ah, ka mbana metaly. Ny ilany ihany ny Iza ato aloha. amin'iza moa zany iza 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 moa ialahy ry leity ry leity. Zaho zany Riri. Miarahaba anao. Riri. Fa efa tadidiko ialahy iny e. Eh, Riri mikarakara fampisehoana matoa miakatra eto sa hivarotra? Ah, mikarakara fampisehoana zany. Varotra fampisehoana. Ah, mivarotra fampisehoana amin'ny alahady fahatelo volana oktobra ao amin'ny Pilote Pro. Aiza? Ao amin'ny Pilote Pro ao amin'ny 67 hectares izy io. Mhm. Ohatran'ny vangaikaingana ihany ilay izy nisokatra zany vao. Atorotoro ela izy zao Dia vazo Morondava ilay toerana. Eo Ah, ouais, zao iza? akaikin'ny eo akaikin'ny restaurant Baobab angamba ilay izy. Fa zao iza moa ilay izy misy restaurant Baobab? Eo amin'ny 67 hectares sud. Akaikin'ny zany Pilote ilay izy. Pro ty. Namana artiste ihany ilay izy, nitafy sy Ramavadraona fa vangaikaingana ilay izy nisokatra. Ay, Dia isaorana azy. Za zao tena vaovao be amiko ilay toerana. Vao, hein, vao Tsy maintsy haingana atorotoro kokoa ihany ka. Satria ianao very ianao raha miditra ao, ianao zatra an-janahary io. Sérieux zany, mena repère manko ny olona zany satria ilay toerana tokoa. Ilay ohatra hoe Zovena zao ohatra ny ataontsika repère. Zovena Zao dia ampovoany. atsimon'ny Zovena zany ilay izy. Ay. Atsimon'ny Zovena ilay izy. Dia Ah. miditra amin'ilay lalana. Ilay lalana iny sens unique ilay mankany a. Dia tonga any akaikin'ny palitao zany. Akaikin'ny palitao. Mety. Ah, mora hita amizay ka. Zay fa zay ka tsy nanontany intsony hoe aiza ilay atsimo Zay Jovena. ka, ah, mazava Akaikin'ny zay. palitao. Eh, amin'ny Amin'ny 3 oktobra Ah, zany fa ilay telo izy, volana oktobra. alahady. Maninona no safidiana alahady Inona ilay izy sa hoe tolakandro? amin'izay no Mampatonga an'ilay tolakandro aho le le mpijery mihitsy. Tsy mahazo mody aloha Mhm. Daddy. Le mpijery. Tsy mahazo mody aloha ianao. Ah, ty nge tsy Daddy. Ay, tsy Daddy ry Eric ay. Aha. Le mpijery mihitsy zany no mahatonga an'izay zavatra izay zany. Mety le zareo atoandro ihany izy ny afaka. Inona ny zavatra tena hiavaka ao anatin'io fampisehoana izay ho karakaraina ataonao io? Ah, manao ny hiranay aloha zany zay hirana kambana metal zany ny voalohany a. Ny kambana aminao koa anao? Tsy anao izy zany fa Hanatrika? Tsy hanatrika izy fa izy nge fa 50 isan-jato ny kambana metal zany no avy ao. Isan-jato zany fa Daddy manko efa manao efa niova fo izy. Dia tsy manatrika mihitsy koa. Lahy zany tsy miova elah. Ah. Miova ihany fa tsy tena manao an'le évangélique iray manontolo zany. Kelikely eny. Fa Kelikely ihany. Eny efa mihinana Andriamanitra foana ange. Andriamanitra foana. Ohatran'izy irery niharan-tsoa ange izy tsy kambana dia nanao nanao évangélique sy nitandrina izy dia izy lasa tany 100%. Zany akory tsy midika hoe tsy niova i na niova lalana mankary amin'ny fiderana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira iny. Raha io Ia. zany le anareo Ohatrinona mitsam taloha le Io toerana io- misy ohatran'ny funk zay taloha e. Mbola manao ihany e, mbola le funk iny manko nalalako an'ilay santena le funk zay le tany aloha be. Funk funk kokoa zany. Funk rock moa zany le tsy Ohatrina vidim-pidirana amin'io fotoana io i Ah, Riri? 10 000 ariary zany. 10 000 ariary aiza mety ahitana be sa hoe amin'io fotoana io dia Amin'io fotoana io zany. Le toerana fotsiny ry tonga any. Ie. Akaiky palitao. Eny akaiky palitao hono, eny amin'ny palitao. Le aiza? Akaiky Eny amin'ny palitao palitao. aloha poste zany raha mitsofoka aty amin'ny Jovena mahitsy. Manaraka an'iny pavé iny. Ah, raha vao mahita palitao lah dia efa mahamandra zay. Ah, le izy Hoe mivarotra laty ireo olona ireo. Eh. Aha. Ah, eo ihany aloha nareo fa hitondra vaovao hafa ihany koa ampatsahivina amintsika, tenenina amintsika ombieny ombieny ah, fa ny Gottlieb dia amin'ny faha 31 ny volana Ny oktobra na Gottlieb mbola mihitsy? Ay. Ny Gottlieb. Ataovy ity ah. Ah, ao amin'ny CCSK Antanimena zao zay dia efa miteny anareo dia efa Alahady izy io? mampioma Ah, Sa ah, zoma? ah, alahady izy io. Alahady izy io amin'ny firy? Ah, alahady amin'ny 3 ora. Fa maninona ny Mitovitovy. atao atoandro? Za raha saika anontany anao zany. Za nga kambana metaly. Andraso aloha. Andraso aloha. Eny e, ah, ny mi- misy mpijery. Rehefa nifoanana ny fampisehoana, azafady Goty fa tapahako mihitsy ialahy. Rehefa nifoanana ny fampisehoana kakakakakayamba, dia hoy izy le rangahy zay. Dia ny mbola tsy raikitra le izy ka mbola ho atao ihany hoy izy, ataovy atoandro le retsy fa zay nge hoy izy le mpankafy anareo nge zay efa 50 taona daholo ny ankabeazanay. Ah, fa tsy tsy Dia kely zany fa ho atao ataovy- ho asiana ny anazy a, fa ho Ay. atao koa ny alina ka. Raha mihaino ny sitrapon'ny olona rehetra io lah, andeha hihira kakakaka ambany Antohofandriana ry Nenitovoanina lah ny farany. Ndre. Nenitovoanina za eto Ampandriana mbo tondra hira ray, Ya. dimy mianaka hono izy ireo. Ndreo ary. Ny fahatongavan'ny razana etsy Ivato avy any La Réunion, ligne cargo, ny nofo mangatsiaka ny Raharisoa Samuel na i Samir Rastafana dia amin'ny 2 ora sasany koa miantso antsika rehetra mba hanome voninahitra izany fahatongavana izany eny Ivato ary ho entina ireto atory tsy maintsy etsy amin'ny trampokon'olona Analakely i Samir Rastafana zay vao ho entina mianandrefana rahampitso. Izay aloha ny fandaharam-potoana voaray omaly tamin'ny folo sasany alina manambara ny programany momba ny nofo mangatsiaka ny Samir Rastafana izay hiala any La Réunion rehefa kelikely eo dia tonga aty Madagasikara amin'ny 2 ora sasany dia ho entina manketsy amin'ny tranom-pokonolona Analakely. Miantso ny mpanao gazety rehetra dia miantso an'ireo mpankafy rehetra ihany koa ary miantso ny olon-tsotra aleo ho tonga etsy amin'ny tranom-pokonolona Analakely hanome voninahitra izany mpanakanto mitondra avo ny atao hoe fiarahamonina ankapobeny, tsy nipetraka teo amin'ny maha rasta azy tsotra eo fa mankary amin'ny lafiny fiarahana fiarahamonina sy fiaraha-miaina. Izay momba ny Samia Rastafana, mbola averina kely rehefa hiravintsika. Tohizako kely le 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 goty teo. Ao amin'ny CCSK izy io a, ny faha 31 ny volana oktobra manomboka Manino? amin'ny 3 ora dia Andraso hoe ahoana? 3 ora, 3 ora. Ah, Aha. Aha. Vava latsaka tsisy S. Efa Ie, nianarako dia le raha zokiko raha teo. ameo câble lesy aho ao dia alefa kely le ohatran'ny fanaovan'ny artiste azy ny atao hoe teasing dia hira zany hoe alefa le izy de hoe alefa kely 30 segondra le izy a, sady miresaka ihany tsika ao anatin'io seho vavalatsaka io a, de misy ny atao hoe stand up zany mitsangana mitantara sy miresaka ny mampime. Mazava fa sao misy misy ampahana Misy mipetraka. daka tsy hita masona politika ao anatin'ny resaka io a. Ie, de De misy misy ny hirahira de efa ela koa ny tsy mifankahita. Mampirisika an'izay mbola tsy nijery Gottlieb foana ako ho tonga hijery satria tsy fantatrareo inona le ho ataoko. Ka raha Iza fantatrareo koa le moa izy hoe mahalala izay ho atao e? Ah, misy mantsy rehefa mandeha hijery zany de ohatr'izao zao ny ataony, ohatr'izao ny ataony, ohatr'izao ny ataony. Tsy mampaninona ireny. Misy zavatra mampime anankiray zao zao ataoko a, de efa mety efa misy mahafantatra ny rambony, ovaiko ny rambony. Ny antony satria ny tombony ho an'ny mpanao hatsikana. Ny rambony. Tsy misy hoe tononkira eo ka hoe diso ny tononkiran'ny lahy teo. Tsisy tsy diso fa. Dia tohizako kely ihany a, ny fahadimy volana novambra indray a, dia i Francis no manao ao amin'ny CCSK ihany izy io a. Dia rehefa Francis indray izy dia amin'ny 7 ora hariva, tsy haiko aloha inona no mahatonga an'izy rehefa Francis dia amin'ny alina. Ah, zoma zany ny. Zoma ny an'i Francis, ie. Dia tenenina aminareo miandalana eo ihany hoe aiza no ahitana ny tapakila, tsy haiko fa fantatro koa. Ny tapakila dia mbola tsy amidy aloha. Ie, fa izao dia efa tenitenenina anareo ihany. Mbola tsy amidy aloha. Ie, miverina kely atsy amin'ny Madame Victoria. Mpanao inona io? Madame Joël kay. Merci. Averiko eto ihany an. Le internet no tena zava-dehibe satria 8 giga. Nezahana mihitsy tamin'ity indray mandeha ity izany hoe fidiran'ny mpianatra tena ilain'ny ankizy ilay internet dia natao 8 giga be izao miaraka amin'ilay tablette Lenovo ary 3 giga miaraka amin'ilay Itel Prime Tab. Dia araraoty hatrany hatramin'ny 28, 28 septambra ny tolotra. Efa kely sisa an! Izay indrindra ny faradoboka herinandro sisa. Ie, aorianan'izay misy foana ny tablette fa Tsy ao intsony ilay cadeau. Ie fa zarana eto foana madame Joël ny hoe maka laharan-tarobia misy sao dia manitikitika ny olona sao misy laharan-tarobia afaka omena ny mpihaino. Midoboka farany io an. 032 07 164 10064 afaka mamaly anareo aho mira mikasika ny resaka téléphone, resaka smartphone, manahoana ny mémoire, manahoana ny firy giga izy io, batterie firy milliampère. Dia vonona hatrany izay hamaly izay fanontaniana rehetrarehetra. Misaotra anao ary e. Tongava zareo fa hatramin'ny faha 28 ny volana septambra ny farany a, efa manakaiky a. Zao nareo dia efa manararaotra hiverina kely ato amin'ny Riri etsetra indray isika. Riri tsy niova fo. Riri tsy Riri kambana metal. Alefa Riri a. Amin'ny alahady zany, amin'ny lahady fahatelo volana oktobra zany a, au pilote pro zany. Atao ohatran'ilay anao mihira mihitsy. Au pilote pro zany tsy dia gitara zany, kambana metal ihany ilay izy, na hoe 50% ary moa izy Cote teo. Ianao ve tsy miteny an'ilay ilany hoe elah ve tsy malahelo tsy malahelo Ka le ray vadika plastika ko. Fa le zay mihitsy moa zany. Le ry zany tsy afaka miaraka amin'ilay ry ritra. Afaka, ah, za afaka miaraka amin'i Dadi fa Dadi tsy afaka miaraka aminy. Avava. Ahoana tsara? Mahafinaritra letsy. Dadi tsy afaka miaraka amin'lah ao. Satria amin'le hiran'izao tontolo izao manko le ao zany. Eny dia izy manao ny hira hira Dia atao fiderana faty izy aho. daholo ka. Tsy maninona dia tamin'izay ny tompo tsy tsy dia tezitra. Tonga Dia maro marina zareo izany. pilote Ah, pro izy teo a. 50% Dadi a, 50% Riri. Ny tapany voalohany dia ho ataon'i Riri a, ary ny tapany faharoa kosa ataon'i Dadi. Aoka le aza. Manomboka amin'ny 3 ora moa izy io. Ah, andro alahady mitongava maro zareo. Iray alina ariary ny vidim-pidirana. Izay tokana izay ihany? Izay ihany. Aha. Misy sakafo ao, misy misy sakafo ve ao? Ao amin'ilay toerana. Zava-pisotro. Zava-pisotro. Misy misy Zay no mahadomelina tsy mankao le zava-pisotro zay ah. Larissa, ty le 30 segondra. Alefako le izy a. Alefa dia sady Elah raha mihaino tsy tsika. miteny mahandry Ah, hoe alefa ka. sokafiko. Efa lasa ka sokafo mahandry a. Mihaino kely fotsiny dia mba ze amin'le resaka tsipy. Tsipy tenim-pitiavana anie a. Ny tarehetra tsy mendrika ho vady Fa fomba ny hendry no manadihady Kanefa na ho ino ny izay nokasaina Rehefa tsy anjara misaraka maina Rehefa tsy anjara misaraka maina Larissa izy. Ho ataonay amin'ny kaiambo izay hira izay. Ah, ty, ty, ny, ty no Iray minitra fotsiny aho, zalahy, iray minitra fotsiny aho. Hein? Ny federasiona malagasy sy ny baolina kitra sy ny ligue zany le nisy nanontany teo le vaovao mahakasika an'le hoe aiza ry Bandriakama mahakasika an'ilay ultimatum na ny fa ahoana moa zany e? Ny ultimatum nomen'ny filohan'ny ligue maromaro izay efa nihoatra ny 18 ny federasiona malagasy ny baolina kitra hanao an'ilay assemblée générale dia namaly izany ny federasiona fa hotanterahana ao amin'ny salle de conférence ny Barea etsy Mahamasina ny assemblée générale extraordinaire amin'ny fahenina ny volana De Rabekoto Raoul Iza amin'ny écran manatrika zany. an'io? Iza Rabekoto Raoul amin'ny écran. Ah, 18 ny ligue nanao ny fangatahana izay faritin'ny lalàna ny fédération na statut ny fédération dia Ah. mamaritra fa rehefa feno ny roa ampahatelo a, azo tanterahana ny assemblée générale ary dia atanterao ary io Zay. dia ataovy Allô. dia avoto ny baolina kitra. Averina kely le resaka hira teo ary aloha Zay rehefa le vaovao. hira Bekoto Raoul zany amin'ny écran a. Ah, Rabekoto Raoul tsy haiko raha amin'ny écran na ho Amin'ny écran solon'ny- ko izy koa. Sa zany solontena Tsy maintsy- Tsy, tsy haiko izy teo. Tsy maintsy raha ohatra izy zany ka Zahako miala le tsiny teo. mahitsy be hoe Le hira zany a hoe Mila vavaray feo telo. Zay aloha zay. Aiza. Zany hoe- Eny a fa hoe hisy fotoana zany satria namana daholo ry kintana telo e. De hisy mampinona ny fiantso azy. Zany hoe mihira zany miaraka amin'ny kintana telo. Mandritra le seho efa hitan'ny olona fa efa fataoko zany zavatra zany ka. Fa asiako anankiray indray ty ty a. Ray segondra fotsiny indray koa ty a, 30 segondra fotsiny tsika mihaino a. Hafa De indray henointsika ty. indray a. Ah, fa Cyril amintsika Lambokita ty niaraka amin'ny Béatrice. De henointsika ny fa Elah ty matotra lesy ny hira. be vehivavy ka. Béatrice indray. Kely fotsiny. Maro mpaniry indrindra eto an-tany dia ny zanaka hendry. Misy hafarany ireny amin'ny andro aoriana. Mieritreritra mantsy rakalangomba fa tsy manan-katsoina. Mba te hitazam sy te hampofo nefa tsy afa-manoatra. Miramirana ery ny ray aman-dreny raha mijery ny ankizy. Toa saribakoly ireny ka ho kolokoloina. Nefa raha tonga ny andro farany ito mampahoriana. Ampela ireo zanaka ho kamboty ho mandrakizay. Eh, Efa tonga ny fahalehibiazana, tena hiditra mba hianatra. Tena mijaly tata sy neny. Zanakira zany satria matotra ny tononkira fa ny Cyril zany. De Cyril sy Béatrice zany. De mbola misy hira hafa ankoatran'izany ary efa miresaka amin'ny mpamorona ihany izahay satria ny arrangement sy ny fandaminana no natao fa misy tompony zany izy zany. De mahafinaritra fotsiny no mandray azy ara. Hein? Béatrice tena Béatrice. Ingahy ty maro Rehefa viavy tsy ampy io zany le izy de Béatrice. rehefa tsy ampy zany le izy de mampinona e. Mampinona, hein, ohatrany tsy nety, hein. Folo taona lasa zay no nahenonao any zany fampisehoana ny solo Andrianasolo zany. Folo taona lasa. Ankitrio izy mankalaza ny faha-efapolo taonany an-tsehatra. Ankitrio. De ankitrio. Ah, folo taona. De mankalaza ny 40 taona Ah, tamin'izy folo taona lasa zay no tonga le folo Andrianasolo. Ohatra hoe, ah, de amin'ny fahafiton'ny volana novambra taona izy a, lasa. Fa sao de ataonay solo Andrianasola eo a. Miaraka amin'ny mpitendry maro izay efa mpiaraka aminy ihany a, dia eo koa ireo mpanakanto maro a, toy ny Poopy a, Njakatiana sy ilay bandy atao hoe Surprise. Dia eo io a, dia Rajozy a, Riri le teo de Dadi le Ah, vaovao. Dadi le anankiray. Dia hanao izy fampisehoana amin'ny fahafito volana novambra. Mbola elaela Azy zany. kosa, ah, dia mankalaza ny 40 taona. Fa na dia izany na tsy izany ary a, Misy manokatra dia- sisy olona ity le varavarana itsy e. Angatra zany. Tsy an'ny zany e. Tsisy Eo tokony ny maty aiky. Andry prezida eo daholo e. Eba anao hay filikodra io. Ane? Alefaso Larissa ô. Ay, le le eny amin'ny Canal Olympia. Inona le eny? Tarika olombelo Ruki izy io a, dia otrona chorale. Aiza? Ny vidim-pidirana dia mizara anankiroa izany Aiza io hoe ary? ny VIP a 20 mille ariary Ao a. anaty canal sa ety Eo ivelany? ivelany ka eo Ay. ivelany live parking manko izy io manomboka amin'ny 4 ora hariva. Inona moa ty live parking? Live parking izany hoe sady Misy afaka mitondra fampisehoana dia misy tomobile parking. ianao, afaka mitondra moto ihany koa ianao. Le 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 20 mille ariary VIP a, mahazo seza sy latabatra ohatry ny amin'ny cabaret ireny ianao izany. Raha 15 mille ariary indray dia mijorojoro mirevirevy sady manala azy. Dia misy ihany koa ny passe Manala azy, voiture. mandehandeha. Passe voiture indray a dia 10 mille ariary izany hoe maka billet simple ianao a. Dia maka ticket voiture izany hoe pour 10 mille ariary a, dia tafiditra anaty toerana ny fiara. Fa kosa ny olona any anatin'ny fiara koa mandoa vidina billet simple izany hoe isaky ny olona fa tsy hoe akory hoe olona anankidimy dia Fa billet Ricky simple io. anankiray. Ricky io. Hirahiran-tsara e, hirahiran-tsara e, hirahiran-tsara e. Ah, dia ny ticket moto a 5000 ariary. Tsy mila misahirana intsony nareo fa efa any dia efa misy tsakitsaky sy zava-pisotro amin'ny vidiny mirary eny an-toerana izany. Raha ohatra indray ianao tsy hampiditra tomobila ao anatiny dia misy parking ho an'ireny olona tsy te handoa ilay 5000 ariary eo ivelambelany kely eo, izany hoe ao amin'ny faritra ao ihany. Raha resaka sécurité indray dia mahazo mahazo inona moa izany mahazo Mahazo tsara nareo. matoky. Mahazo matoky. Dia na dia Filazana. zava-tsara ary Raika ankizy kely ohatran'ny afro rehefa kely teo ato. a kambana motal rehefa vita ny kambana metal dia ito indray ny rock anankiray a dia nitarika kiaka ny tarika kika kosa dia mankalaza fa 35 taona an-tsehatra ho ankalazaina eo Antsahamanitra izy io ny 10 oktobra ho avy izao a manomboka amin'ny 3 ora tolakandro tongavy maro Kakakakakayamba kosa dia any amin'ny Calypso Toamasina ny faharoan'ny volana oktobra manomboka ny 8 ora sy Aiza aiza sasany le anaovana hariva. metal ito Calypso io. Tsy fantatro fa zany Resaka hita le Calypso ito koa izao izy io. Ao an-damosin'i Jovena ao ambadika ao ilay izy a, Tanina ty Tamatave fa mandalo miserana tao Ah, ah. Ty fiadiana tompon-daka Madagasikara baolina lavalava. Tsy mahita ka, tsy mahita ka. Ie, fiadiana tompon-daka Madagasikara amin'ny baolina lavalava, Dopel top 20. Hitanao flamboyant. Ah, flamboyant. Amin'ny 9 ora amin'ny alahady izao, TFA Ankasina anaty hazo hifampikatroka amin'ny FTBA, amin'ny 11 ny USA Ankadifotsy hihaona amin'ny FTA Andavamamba, amin'ny 3 ora ny FTM Manjakaray hihaona amin'ny 15 Family Ampasika ary amin'ny amin'ny 1 ora iny ary amin'ny 3 ora ny CS CSC Besarety hihaona amin'ny USC USC Cheminot fa ny asabotsy kosa amin'ny iray ora ny fiadiana ny tompondaka an'i Madagasikara Premier Divaka vehivavy amin'ny telo amin'ny iray ora ny SCB Besarety hihaona amin'ny FTVL Lalamaty le tiany ato a. Izay mihitsy, Ary ny izay mihitsy ka. 3FB Fahasalamana hihaona amin'ny FTFA atao madinika. Tongava maro. Resaka Tamatave ihany tsika. Andeha hamonjy anareo any ny cabaret spécial duo VIP efa nahomby teto Antananarivo dia hiondrana any Toamasina amin'ny fahadimy volana novambra i Bodo sy Njakatiana. Aiza. I Panja sy Njodo. Ndray, ahoana moa zany e? Mety zany ka. Zany hoe mialoha lalana zany ny kakakakakayamba. Io hitan'lah Aiza le izy? Hitan'lah stade. Misy miantoka. Dia tsy any le izy. Tsy any. Tsy any fa Fa izao mbola tsy tonga any amin'ny stade izy raha avy ary à bazary Mandalo kely. ny Raha avy any à bazary kely oa. Mandalo ny Queen. Tsy tonga eo amin'ny Queens zany le izy fa matazatazana Queens dia mivily amin'ny gauche ihany. Ah. Tsofoka any. Tanambaodio kely ty raha tohizana dia mivoaka eo Ambalatavoahangy. Tamatave kely ty mahavoan'ny tamberin-tarena mihitsy. Izay mahakasika ny any Toamasina. Averiko indray ary ny antso avo ataon'ny mpanao gazety sy ireo mpankafy ary ny mpanohana ny mpanakanto fa dia ho tonga eto an-tanindrazana amin'ny roa ora sasany eny Ivato ny nofo mangatsiaka ny Samira Stafana ary io andrasana etsy amin'ny tranompokonolona Analakely. Miantso antsika rehetra mba hifanotrona sy Mahafinaritra tsy le hifanome hoe hery. an a, le fahatongavany an no sy ilay anaovana zavatra eo amin'ny tranompokonolona Analakely no itenenako an'izany. Eo amin'ny espace La Marmite le any Toamasina ny ny duo VIP a. Hay le misy an'izany le espace La Marmite zany. Misy koa espace les assiettes azonao. La Marmite hafa. Ianareo misy hoe firenena mikambana fa tsisy hoe firenena miraikitra. Tsisy ka. Fanabeazana aizina zany. Oh, Manjary tata mba miteraka hoentiny îles le- éparses. Le festival de pétanque, Mitabe troisième édition. Ah, Mitabe festival de pétanque Mitabe a troisième édition a triplette amateur ny faha 15 septembre. Mitabe izany ve tsy ilay ankizy be dia be etsy amin'ny stade le miara-manao fihetsika amin'ny rindrina? Taloha, le teny amin'ny gradin ohatry nataontsika ireny. Première étape a 25 septembre, deuxième étape a 26 septembre ary ny troisième étape 28 septembre. Dia 94 ihany ny ekipa azo raisina dia 12 ny ekipa qualifié a dia 15 000 ariary ny fandraisana anjara na ny mizy a dia ny finale ny faharoa sy ny fahatelo volana oktobra ho avy izao a dia ny hikarakarana an'io dia ao amin'ny boulodrome Ambodiady Ambohimanarina dia Miaraka amin'ireo mpandray anjaran'ny ireo ekipa mpandray efa maro ireo mpandray anjara amin'izany sélectionné. Eh, ty vaovao farany ty milaza hoe veloma. Ah, tsy kambana hono. Tsy kambana io kela. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, efitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier.